atao fantatro zao finisy ny tonga fa fantatro fa efa taiky zany mbola azonao atao nampamon'olona ary ianao nampamon'olona irigiriny ary ianao mbola azonao atao zany mbola azonao atao ny tonga any an-danitra mbola azonao ioarana re olona efa nivavaka hatramin'izay Sireo ny loko ny hitan'intany tarafiny maso andro ny lentiky maeleza ianao hatraka omilo de manjino ny atsara ny raretyto ao anatiny mafina seony anao ny aleleny Haleluya, voninahitra ao an'Andriamanitra irery ihany ny fiadanan'ny tompo amintsika tsy tsaray avy izay tonga eto indray androany atao anatin'ny fotoam-bavaka sabata izay rahantsika en direct eto iarahanao amin'ny fandalana andravaka izao ny akirateo sika rehetra atao anatin'ny groupe izay maresa sy sika rehetra ihany koa anatin'ny groupe vavaka fiambenana ianao ihany koa raha sambany ianao vao tonga eto dia tsy vahiny ianao fa tompotrano ary arabaina manokana ianao tonga eto androany faly izay miaraka aminao entaniko foana ity ampiandohana ny anaovantsika partage ny vidéo ny fotoam-bavaka satria indraindray efa aty amin'ny côté anay efa maromaro ihany ny sakatsakana tsapahana manao partage amina groupe maro nefa tsika rehetra mety mba mbola manana an'izay fahafahan'izay dia angatahana foantsika anao ny partage satria fantatsika fa misy olona ny ambadimbadika ny tena mila fampahirezana mila vavaka mila ihany koa fanatrehan'Andriamanitra mila fanasitranana mila herin'Andriamanitra hiasy eo amin'ny fiainan'ny olona dia tsy tazontsika rehetra fa ezatsika hanao partage arak'izay azontsika tao mba hahafahan'ny olona mandray ny filazantsara mandray an' Jesosy fa izay miaraka aminao eto androany ary raisinay ho tombony foana ry havana malala nefa fahanay mbola mizara aminao ny fahatsaran'Andriamanitra fa fahantsika rehetrarehetra mbola tafangony eto indray amin'ity androany ity ary ten'Andriamanitra dia marina amintsika manao hoe naiza ny angonany ronany telo amin'ny anarako dia afovoany ahako zavatra tsy adinontsika ry havana dia amin'ny anaran'i Jesosy nanaovantsika an'izao fotoam-bavaka izao haleloia ary ny toerana rehetra izay misy olona mangetaeta amin'ity androany ity za mino fa ianao izay tonga eto androany dia misy amintsika tena efa niomana mihitsy nampijanona ny zavatra rehetra nampandevitra ny zavatra rehetra fa hivavaka androany fa ianao ihany koa na dia tsy mbola atao anatin'izay azy fa mba sendra mandalo eto fotsiny ianao dia za ty teny aminao androany tombonanao ny mijanona eto tombonanao ny mivavaka haleloia satria tsika ny havana malala dia raha mbola misy ny fotoana fa tsika manomana foana ny mandrakizay antsika ny aza dintsika dia izao fotoana izao dia fanomanantsika no avintsika rehefa niresaka tamin'olona izay tamin'ny herinandro io omaly olona marary tena sipotra fasoran'Andriamanitra mbola mafaka manolatra mesazy izy izao zavatra nyteneny ny havana malala hoe reraka ny saiko ozy izy reraka ny foko reraka ny fanahiko tsy fantatro no aviko tsy mahafantatra no aviny izy ao anatin'ny aretiny zany olo zany amin'izao fotoana izao ary sendra mihay no aheto zany olo zany dia za ty ampahery aleloia mbola tsy maty ianao mbola tsy niala ny fofonainao mbola tsy nijanona ny tempo ny fonao mbola azonao atao tsara no manantena ho avy tsara ry havana malala mbola afaka iteny ianao hoe Andriamanitra ampafantaro ano ho aviko ary ny ataontsika ty sanandro dia ny manomana no avitsika haleloia teniko foana manao hoe betsaka ny olona nanomana zavatra teto amin'ity zao tontolo izao ity nanomboka tamin'ny fahakelezana
nandany ny fatanorany, nanomana ny hoaviny, nikatsaka zavatra maro, nandeha nitady diplôma maro, nitady asa faran'izay tsara, nanao ny fomba rehetra azahoana vola aman-karena satria misy zavatra homaninao, misy hoavy tiana ho tsara ao, misy avenir tiana amirapiratra ao, ary tsy ny azy any fa hatramin'ny taranany, mba ho afaka hamela lova tsara ho an'ny taranaka, afaka hamela fananana ho an'ny taranaka faramandimby. Dia nandany ny fotoana ny olona ry havana malala, ary tsika dia tao anatin'izany ihany koa, ary mbola ao anatin'izany, tsisy maharatsy an'izany, mety zany, azo atao zany, ary Andriamanitra tsy nandrarantsika ho amin'izany. Fa zao ry havana malala ny mampalahelo, be dia be ny olona tapitra tena no ny fafahany nanomana ny hoaviny, ary ny tena marina tsy afaka ny aina tao anatin'ilay hoavy mahafinaritra izay nomaniny akory izy, tsy ny aina ny akory ny tsiro ny zavatra ny sasarany. Dia mampalahelo ry havana malala, fa ohatra mahita zavatra verimaina zany, ohatra mahita herim-po verimaina, rehefa tonga izao fiainana mikorotana, fahasarotana isan-karazany izao. Fa za androany tetiteny aminao, ho an'ny olona anankiray nanomana ny hoaviny ara-panahy, nanomana ny fiainam-panahiny, nanomana ny fiainany any an-danitra sy teo aorian'ny fahafatesana ry havana, tsy matantoka mandrakizay izany olo izany. Afaka matantoka ny olona raha manomana ny fiainany eto, dia rava ao anatin'ny iray mpimaso, very ny herim-po, very ny vola, fa raha nanomana ny mandrakizay an'izany olo izany dia tsy mifatantoka, ary tsy teny mihitsy manao hoe nanenina satria ry havana malala, isika isanandro tonga eto io dia manamboatra zavatra tsika tonga eto, misy zavatra aorinao, misy zavatra amboarinao, ary ataonao mafy tsara, ataonao mafiorina, tsy etsiketsika, tsy hozongozona, ary tsy ho rava, dia tsy ny zany fa nitoeranao any an-danitra ry havana. Zany androany ty ampaherentsika rehetrarehetra, nalahelo aho tamin'ny herinandro rehefa naheno tenin'olona anankiray manao hoe ianao ve tsy leo an'io mivavaka io, ianao ve tsy leo an'io ao amin'ny andranonkaiza ao io, tao isanandro dia leo ihany. Ry havana, tena zany tokoa ange ry havana malala, eto isanandro tsika mivavaka tsika omaly, mivavaka tsika androany, mbola hivavaka tsika rapitso, hitory-tenitsika maly tamin'ny herinandro, rapitso raha afaka pitso sy ny hoavitsika rehetra raha mbola afaka manao an'izany tsika, ary ny zavatra tena toriana be dia be eto dia natonga ny olona hiomana ho amin'ny fiainana mandrakizay. Mampalahelo ny fisainan'ny olona ry havana, leo an'izany, mampalahelo amin'izao andro farany izao, mbola misy miteny hoe za leo an'izany zavatra izany, ohatra tsy miova mihitsy ny zavatra toriana fa zany foana. Ndrisy ry havana malala, raha tonga eto ianao misaory ianao an'Andriamanitra, mbola afaka manomana ny hoavinao ianao. Raha androany ianao vao tonga eto, homany malaky ny hoavinao, fa betsaka nefa lasa ry havana, tsy navita nanomana na inona teto amin'ity tany ity, tsy navita nanomana ninona ny amin'ny hoaviny, ny amin'ny fanahiny. Atsika hivavaka amin'izao fotoana izao dia teny hoe Jehovahandriamanitra, zay anomana zay, tonga eto indray zay anomana Jesosy. Tadidio ry havana fa arakaraky ny hetsika ataonao no mahatsara kokoa ny tranonao any an-danitra any, arakaraky ny fivavahanao, arakaraky ny zavatra ataonao sy androsoanao. Raha iantory-tentsika tamin'ny herinandro fa Jesosy ihany koa dia miasa ao an-danitra ao, rehefa mihetsika ianao dia mihetsika koa izy, rehefa manao zavatra ianao dia manao zavatra koa izy. Ka raha tonga eto ianao androany hanao zavatra ho an'Andriamanitra ianao, dia aza matahotra ianao fa misy zavatra ataonao ao an-danitra. Halleluja. Hivavaka tsika, hangataka ny fanatrehan'Andriamanitra tsika amin'izao fotoana izao, eto amin'ity toerana ity, eo amin'ny toerana misy ianao,
Angataony fanatrian'Andriamanitra dia tena hoe Tompo manatrea ianao androany. Misaotra Jehovah'Andriamanitra fa mbola nananay ndraiky fotoana androany ahafahanay mihaona aminao Andriamanitra. Afaka mihaona aminao ankalalahana izay Jehovah'Andriamanitra. Afaka manandratra afaka eo anatrehanao izay Jehovah'Andriamanitra. Ny feonay mbola tsy tankina, tsy sepitra izay Andriamanitra. Manandratra ny feonay eo anatrehanao. Hisaotranao ny amin'ny fahasoavana rehetra izay mbola omenao anay. Andriamanitra, manavaka anay ianao na dia samy eto amin'ity zao tontolo izao ity azy. Misy masoandro miposaka ho anay foana isanandro. Misy fahasoavana midina eo amin'ny fiainanay foana isanandro. Ary mahatsapa an'izany izay Jehovah'Andriamanitra. Tsy mamela an'izany andalo fotsiny izay Andriamanitra, fa tonga eto izay androany hiteny aminao. Iseho eto anatrehanao indray satria nomenao fahasoavana izay Jehovah'Andriamanitra. Nomenao fitahiana, nomenao fiadanana izay, nomenao fitsarana izay Andriamanitra. Mbola afaka miaina tsara izay Jehovah'Andriamanitra. Misaotra fa narovanao tamin'ny ambody izay. Na dia efa niteny taminay azy ianao fa maniraka anay tahaka ny zanak'ondry eo voan'ny ambody. Dia tsy nisy nahakasika anay reny. Satria ny tananao maherin'ny miambina anay Jehovah'Andriamanitra. Tanteraka aminay fa tena mpiandry tsara ianao. Raha ny Davida raha niteny fa Jehova ny mpiandry azy. Satria rey ny tsapany, ny ainany teo amin'ny fiainany. Izany Jehova miandry azy izany Andriamanitra. Ary izany koa ny tsapanay. Tompo, mideranao izay androany. Manome voninahitra ny anananao masina sy lehibe indrindra Jehovah'Andriamanitra. Tsara ianao Jehovah'Andriamanitra. Lehibe ianao Jehovah'Andriamanitra. Amen. Tompo. Sara trafo ny anaranao. Hallelujah. Anjara luva que tontana. Anandasha kuka sosial. Yarawiri no wani tumbutu atul channel de social arte feu avoir tu pai tituala falta true Pafitiava na malutiava na ua Isaura na mandakizai Yana Tutulura na fitiava na Tutulura na memang fitiava Tutulura na fitiava Tava na mata Tava na Kisa Ay na fui na Kita kalutena ksepelka Kalutena kwisa belka Deva tupun-tupena Tupuri-tupiana Nandang lapanilaina Kanefasara kabalala Sati malini Dinina tetiana Iseda fafate sana Isuri satu fawelu aku Numena notte sosiava la malala Numena zitta niente sosiava ne Alleluia Anana fiel na bedebe Anana msana charita Ana sita na naretno Alleluia
indrindra fahafatesana misy zato fameloako Jesosy Foko feno fitiavana Jesosy tena tolotra anao androany ary te feo amboary Jesosy amboary tompoany titoana Ele fantatro Mafitiavana malutraina no itiavana ua Jesosy isaurana manakija yana Jesosy sotranao an'izay Jehovah Andriamanitra Amen Jesosy melohany nahafatesany Jesosy riavana melohany namoizany ny ainy teo ambony azo fijaliana natapitra ny ainy azadinonao fa mbola nikapohany itsivy amin'ny telopolo izy aloha riavana malala mba hanasitrana ny aretinao tafiditra tao anatin'izany nikapoka itsivy amin'ny telopolo izany riavana ny coronavirus tafiditra tao anatin'izany ny karazana virus rehetrarehetra sy ny aretina rehetra eto amin'ity zao tontolo izao ity maninontsika riavana malala no mbola manaiky ho lavo ny aretina nefa Jesosy zao riavana nanaiky ny kapohana hitondra an'io aretinao io riavana malala so dia mba mila manatona an'Andriamanitra isika so dia mba mila ny famindrapon'Andriamanitra ianao riavana so dia mba mbola tsampy riavana malala so dia tsampy ny ezaka ataonao tsampy ny fivavahanao tsampy ny antsoantsonao so dia tsampy ny dingana nataonao afaka mandiny tenitsika tsirairay avy androany fanontaniana tokony ho mipetraka izany fa maninona Jesosy nikapohany itsivy amin'ny telopolo nasitrany any aretina dia maninona ny kristianina rehetra marary mafy maty ny aretina riavana riavana malala mila mamindra fo aminao Andriamanitra mila mamindra fo aminao Andriamanitra fa nitorytentsika maly dia nilaza riavana fa fenavonavona eto amin'ity zao tontolo izao ity dia hanompo an'Andriamanitra ihany fa miavonavona za teteny aminao mahavery ny avonavona mahafaty ny avonavona riavana andrany andaontsika mitonga eo potry ny azo fijaliany Jesosy dia teny hoe Jesosy eo mifona aminao fa za ny avonavona taminao mifona aminao fa tsy nety ny haino anao mihitsy Andriamanitra mivavaka ihany fa sady maniratsira anao mivavaka ihany fa tsy tehaka toanao mivavaka ihany fa ataoko etikety ny fivavahako miverena amin'Andriamanitra tsika rehetrarehetra riavana malala hiteny foana izay hoe ry malagasy eo mila ny famindrampon'Andriamanitra ianao ilayntsika izany androany alleluia ilayntsika izany androany Jesosy tsika rehetrarehetra androany mivavaka ho amin'ny malagasy mivavaka ho antsika rehetrarehetra hiteny hoe mamindra fo aminao
antsika ny avana malala mahelokitsika sy mendritsika fa mila verina amin'Andriamanitra mba mamidrafo fo aminay ianao Jehovah Andriamanitra lanitra lanitra alleluia Sary avana malala teniko foana hoe zay tsy andainga aminao zay ry havana. Lehibe ny olona miteny eny amin'ny Facebook eny miteny hoe aza matahotra an'io aretin'io zany ianao. Tsy makasika anao io. Ianao tsy matin'io zany. Sy ny sisa ry havana malala. Mizara ny olona ny Salamo 91 ry havana. Tsy akasika an'ilay ianao ny aretina. Na dia misy arivo lavo aza eo anilanao. Misy 100 lavo. Hijery maso fotsiny ihany ianao. Eny ry havana. Tena marina izany. Tena marina izany ry havana malala. Ary zay dia miaina an'izany zay ry havana. Za tena iriariako aminao fa zay miaina an'izany. Mahagaga ry havana malala. Rehefa tao anaty vavaka, tao anaty commencement tao dia voakasika mafy ny foko. Ary nahatsiaro hoe Andriamanitra tena miangatra tokoa ianao. Miangatra ianao, manavaka ianao. Miangatra aminay ianao satria indraindray zay ohatra ny mieritreritra hoe tena misy ve ny aretin'Andriamanitra. Misy marina ve io aretin'io? Ry havana malala, tsy mbola niainanay tato anatin'ny tokantrano. Na dia ny kohaka indray mandeha aza. Na dia tsy naharetsilokanina indray mandeha aza ry havana. Tsy mbola niainan'izany zay. Satria marina aminay ny tenin'Andriamanitra. Fa na dia tsy arivo lavo aza. Afaka ho marina aminao ny tenin'Andriamanitra. Fa zao ny zavatra teneniko anao. Andriamanitra ry havana malala, manatanteraka ny teniny izy ho an'ny olona anankiray tena anazy.
Ho an'ny olona anankiray tia azy. Ho an'ny olona anankiray mitandrina ny didiny. Ho an'ny olona anankiray mankatoa azy. Ho an'ny olona manompo azy. Halleluja. Izany ny olona rovan'Andriamanitra. Betsaka ny olona ny voafitaka. Miteny Andriamanitra tena fantatry fa miaro ahy ianao. Fa nefa tsy fantatry ny olona ny lalana lehany drafa. Maniratsira an'Andriamanitra. Vao tenena fahamarinana dia tsy tian'izany. Ry havana malala. Za androany teteny aminao. Tsy afaka hanome antoka anao aho. Mamitaka anao raha hiteny hoe tena ho arovan'Andriamanitra ianao. Nefa ianao mivavabavaka, mangatsiaka, matimaty. Ry havana malala. Misy toerana anankiray ry havana. Toerana anankiray tena azontsika hialovana. Misy toerana ry havana malala tena azontsika hidirana. Anjarantsika no miditra ao. Anjarantsika no mitsofoka ao. Halleluja. Anjarantsika no manao ezaka ry havana malala. Hidirana ao anatin'io toerana io. Andriamanitra tsy mibatanao miditra ao, fa ianao no miditra ao. Afindranao ny tongotra dia miditra ao ianao. Batery fiarovana ianaran'izany toeran'izany. Amen, Jesosy. Toeram-piadana. Toerana ahafahanao miaina tsara. Tsy andrenesanao loza. Tsy afaka hisakasika anao. Tsy ianao no miaro ny tenanao. Tsy ianao no miaro ny tenanao. Fa misy fiarovana tsy takatry ny sainao. Ny didin'Andriamanitra ry havana malala ny batery fiarovana. Ny didin'Andriamanitra ny batery fiarovana anao. Mety efa mivavaka ianao hatramin'izay fa tsy ampy izany. Fa midira ao anatin'ny batery fiarovana io ianao. Dia ho hitanao manomboka eo. Andramika izaho fa ahita ianao fa ombanao Andriamanitra. Halleluja. Misaotranao izay Jesosy. Misaotranao fa mbola misy farantenana ho anay Andriamanitra. Enina dia efa betsaka aza miringana ny aretina. Izay mbola omenao fanantenana Jesosy aho. Fa na dia ao anatin'ny ora farany azy ka manapa-kevitra izay Jesosy malala fa hanompo anao amin'ny fahamarinana dia azonao atao tsara ny manavaka anay. Azonao atao tsara Jehovah'Andriamanitra ny manavaka anay. Halleluja. Azonao atao tsara Jehovah'Andriamanitra miaro anay eo ambany elatra. Halleluja.
Sulit sampai senawan dengan mana Yesus saya apa kamu jangan haleluya Yesus yang sentuh haleluya amin difukukan diantarkan sama segala dihutanku untuk kau selalu difunan sesuatu bakasku sesuatu Sampai jika menturunkan Yesus, sampai jika menturunkan Yesus siapa? Orang tersadar saat ini tidak bicara Yesus ya. Suyang populasi kau sudah dengar mau, amin. Kasih Tuhan jatuh di surga lentiku kami. Lada pagami faratuku wanita fikir satanasi nisifya farada isade wanita mamunja suyan sesuatu haleluya azontka patsatawala yaksani nawa demancha matucha kani mantu aku dicu ditafikir layasiku kau yang dahulu miteni Amen na Jesus malalo Bete baca kami ang suan stunu fewano Pangaton fewan Jesus riabana Gaton fewan Jesus Kiteni Isulana Haleluya Totsiki fava kam softon so detene Jesus yo Mitenena Jehovah Mitenena yo mpera kwena Handemantro Mitenena Jehovah Favun Fantatra Andriamanitra fa raha ianao no hiteny dia hitsahatra ny tafiotra Jehovandriamanitra fantatra Andriamanitra fa raha ianao no andidy androany haleluya dia hitsahatra ny tafiotra Jehovandriamanitra mena Jesosy Jesosy Kristy tompo havana ny teny manao hoe ety amin'izao tontolo izao no ahitanareo fahoriana nefa matoky fa za efa naresy izao tontolo izao Jesosy havana tsy niteny hoe za naresy aretiny tsy zany no niteneniny tsy hoe efa resiko daholo ny aretina rehetrarehetra misy eto amin'ity izao tontolo izao ity fa za efa naresy an'izao tontolo izao ny zavatra rehetra misy eto amin'ity izao tontolo izao ity ny tranga rehetra misy eto na inona ary niporofony zany fony tety izy izay rehetra tonga teo aminy na olona tsy nahatraka na olona narary na olona nahantry na olona nikorotana ninina ry havana malala niporofony Jesosy fa voafehany ty izao tontolo izao ity azonao ataony mifehany ty izao tontolo izao ity
raha kristianina ianao satria ianao manara-dian'i Jesosy. Amen Jesosy malala. Amen Tompo. Tatsika androany anamafy ny fanoloran-tenantsika ao anatrehan'Andriamanitra. Itentsika androany Jesosy aho. Raha isondray ahy fa tonga eto. Raha isondray ahy Jesosy. Avec vous, nous soutenons les commerces de proximité. Amen Jesosy malala. Amen Jesosy aho. Itentsika androany Tompo ety ahako. Amen. Ilana tsiny manaretsika voahelingelina kely amin'ny feo hafa fa iezaka foantsika hifantoka. Halleluja. Si fanahy fahasoavana Andriamanitra. Amen. Desceu no dinheiro que ficava não. Ele me fechava. Você quer entrar na suja? Suja. Vem no ficava na de sucesso.
atsika apody indray ry havana malala. Halleloia. Teneno mihitsy androany Jesosy hoe eto miakatra ahako. Mety reraka ianao, reraka ny ara-panahinao noho ny zava-misy ry havana. Indraindray ry havana ny zava-mitranga vao maika mampangatsika, vao may mandreraka. Afaka miteny androany Jesosy hoe eto miakatra. Havereny indray ny heriko. Amen. Havereny indray Andriamanitra ny fahatanorany fanahiko, ny tanjam-panahiko, ny herim-panahiko. Fa zao mihitsy ny ilana izany. Za teteny aminao androany fa raha zao ianao nireradraraka ry havana, atahorana. Atahorana. Ny devoly dia miandrika endri-toana. Mihemina tahaka ny liona mitady izay ho arapany isan'andro izy. Amin'ny fotoana izy mahita irika hidirana ry havana malala. Dia malaky izy miditra eo aminao ary mamotika ny fiainanao. Fa zao ny fotoana ilanao tanjaka ara-panahy ry havana malala. Mila matanjaka ianao. Mila mampody ny herinao tahaka ny amin'ny voromahery. Halleloia. Izany mahatonga antsika mivavaka foana isan'andro mba hahatonga anao tsy latsaka mihitsy ry havana malala. Hahatonga anao ahery. Halleluia. Hahatonga anao atanjaka. Afaka hanohitra ny zana-tsipika rehetra alefa ny ratsy. Herinao tompo noheriko ianao ama itsoro ahy trany mandeha ao anatinay mety reraka ihany zay Jesosy. mety reraka fa ianao ny famonjena fa ianao mbola famonjena hoahy. Herinao tompo. Herinao tompo noheriko Ianao mbola mampisorana. mbola mampitsoro ahy. Raha nihery ao anatiko Jesosy. Ianao mahalala fa vetivety ihany io dia reraka. Vetivety ihany io dia lany. Fa ianao ny famonjena anay. Sarina namatanana dia tena tompo ianao. Resy lahatra ako io andehanako io efa tsy heriko tsony io ry havana malala. Tsy heriko tsony fa herin'Andriamanitra.
ianao ry havana raha tsy manana herin'Andriamanitra ianao mamaky vaky aty zao ity raha tamin'ny 10 taona lasa mbola vita tamin'ny 5 taona lasa ohatry mbola tsy naninny fa amin'izao ry havana malala za teteny aminao androany fa raha tsy manana herin'Andriamanitra ianao ry havana malala tena mampatahotra nge ry havana ny mandeha eto amin'ity tany ity amin'izao tsika miteny izao hoe aizina nge ry havana ny manarona ny tany zay rehetra jerenao nge ry havana malala tsisy zavatra mahafinaritra fa mbola misy Andriamanitra afaka mampiposaka ny voninahiny amin'ny olona anankiray izay manana an'izany fahazavana izany ry havana ny fahazavan'Andriamanitra sisa ny afaka mitsilo ny olona eto amin'ity zao tontolo izao ity za teteny anao an'izany ako andaontsika ry havana hiteny androany Jesosy aza verina lavitra anao za aloha ry havana malala ary anisan'ny isaorako an'Andriamanitra isan'andro izany hoe Jesosy mba hataiza reny nefa rako raha tsy nivonjenao tahaka ny ahoana no mety fiainako amin'izao fotoana izao ry havana ataontsika metraka ny fiainantsika eo ampelantanan'Andriamanitra ry havana tsy vitanao rery tsony io ry havana malala tsy vitanao rery tsony io fa vitanao io rehefa manana an'Andriamanitra ianao vitanao io raha miala mandeha amin'Andriamanitra ianao vitanao io raha avelanao iaina ao anatinao Jesosy halleluja Tompo ianao no fianako verara lavitranao ianao no antony avelomako tsisy ara-tsisy ianao efa maty za ty ry havana malala efa maty anatsy teo Jesosy ianao no fianako verara lavitranao ianao ny antony avelomako Jesosy tsisy ara-tsisy ianao ampelantananao zay androany Jesosy hanolotra aminao ny fiainanay manontolo eo ampelantananao Jesosy Kristy Tompo atolotra ianao ny momba anay rehetra Jehovah Andriamanitra atolotra ianao Jesosy ny mahakasika anay rehetra Jesosy eo elana tsiny tapaka ny raha fa tsy manino zany ataontsika ifantoka foantsika teteny deo tsika ivavaka amin'izao fotoana izao teteny hoe Jesosy apetraka eo ampelantananao ny fiainanay apetraka eo ampelantananao zay rehetra momba anay eo ihany tsy misy marombaka eo ihany ananantsika antoka ry havana malala eo ihany ry havana malala nafahantsika manantena fanafahana eo nafahantsika manantena ry havana fa mbola iovy zao fiainana izao eo nafahantsika miandrandra ry havana malala miandrandra fahatsarana miandrandra fanafahana miandrandra fanasitranana halleluja eo amin'izany fiainantsika eo ampelantanan'Andriamanitra zany betsaka amin'ny olona tsy te hiakatra eo betsaka amin'ny olona ry havana malala no mandahy tsy hiakatra eo amin'izany felantanan'Andriamanitra zany satria mieritreritra ny olona fa mampahory zany mieritreritra ny olona fa tery zany mieritreritra ny olona fa mampijaly zany ry havana malala za androany teteny aminao tsy misy toerana tsara ohatran'izany eo ampelantanan'Andriamanitra tsy misy toerana
Ohatran'izany eo ampelantanan'Andriamanitra raha fanamalala. Halleluja. Jesosy misaotra anao zay. Misaotra betsaka Jesosy. Fa mbola azonay atao tsara ny miakatra eo. Mbola azonay atao tsara ny mifindra eo Andriamanitra. Zay Jesosy tsy te hanatahotra hamakivaky an'ity zao tontolo zao ity. Zay Jesosy tsy te hatahotra zay. Iaina eto amin'ity zao tontolo zao ity Jehovah Andriamanitra. Fa zay te hamakivaky an'ity zao tontolo zao ity miaraka aminao zay. Fantatray Jesosy. Fantatray. Fa raha momba anay ianao dia tsisy harombaka anay. Tsisy hampaninana anay akory. Halleluja. Halleluja. Jesosy. Averitsika ilay hira tao ha. Jesosy.
anareo izay mijoro tsara tandrema solavo riavana malala zao ny fotoana tena famitahany devolo zao riavana aleo ka tsy adinitsika ny ten'Andriamanitra fa na dia lolo voafita aza dia ho voafitaka indraindray riavana malala tsy fantatry ny olona tsiny hoe inona ny marina inona ny tokony hijoroana fitohatra ny marina daholo izay tenenin'ny olona riavana malala fotoana ny famitahany zao fotoana ny famitahany zao fa ianao rehefa mahalala rehefa fantatrao izay tokony hijoroanao dia mitandrema ianao solavo hitandrintsika solavo miambina ngentsika io riavana malala matotsika manao vavaka fiambenana isan'andro isan'andro dia ny tenanao mihitsy no ambenanao ny tenanao mihitsy ny tandremanao tsy ho lavo halleloja fa fotoana ny fiambenana zao mahita zavatra maro ary riavana malala eo amin'ny Facebook eo resaka fanevitra dia samy mitenineviny olona betsaka ny miteny hoe ataovy io raha izy fotsiny ny rahan'i Jesosy dia tsy ampaninina anao io marina fa avy amin'ny devolo io marina fa zareo manao an'io fa ataovy fa tsy maninina izany ianao fa raha isoinga an'i Jesosy dia ataovy ao anatinao ny rahany dia tsy ampaninina anao io fanevitra io riavana malala fantazo izay tokony hijoroanao fotoana hafantaranao lalanao zao fotoana hijoroanao zao makaizy io lalanao io indreo ianao mivavaka ihany fa voafitaka riavana ao anatin'ny vanim-potoana ny safidy tsika io raha tsy fantatrao safidy ny geza be iankina ny mandraka izay ianao andao tsika hitandrina riavana afaka mangataka mihitsy anao fanamaso no ampafantaro aho fa za te ho any aminao ahako za te ho voavonjy aho za tsy te ho voafitaka halleloja andao tsika andao ny angataka ny tanan'Andriamanitra hitazona antsika riavana hitazona ny eritreritrytsika hitazona ny saitsika io hitazona ny fotsika tsy hivilivily eo amin'ny akaviana ao amin'ny akavanana fa hijoro tsara androso tsara riavana malala amen Jesosy ho antsika rehetra izay efa mijoro tsara lo tsika hitandrina sy olavo angatakatsika androny atany mafy a Jesosy amen Jesosy eto aminao eto aminao fialofako tsy misy tsisy fa tokoko ianao Jesosy tokoko ny sandrinao tokoko ny fahamarinanao tokoko ny momana rehetra halleluja tehirizy isoetra ifikitra aminao tany mafia tehirizy aho isoetra aminao fira Jesosy ifikitra aminao ambevony ota efa nafanao zay Jesosy atseny amin'izao tontolo zao tsy zay ankehitriny zay efa tonga mpanompo ny fahamarinana Jesosy halleluja If
shows. Ladies, we play charm now. Got freaky. We freak up now. Freaky charm now. Ladies, umaga sa'yo ang tawagan sa show. Ladies, never na cook. Ladies, sa sasang cook. Ladies, ang tawag. Ladies, ang picture. Ladies, sa sasyaw. Ladies, hallelujah. Amen. Ladies, we play charm now. Got freaky. Freaky charm now. Tsika rehetrarehetra ny Andriamanitra ry havana malala. Fotoana izao efa hibanjinanao amin'izay ry havana. Jesosy dia niteny rehefa mitrango izany rehetra izany dia andrandrao ny lohanareo. Halleluja. Fotoana iandrandratsika ny lanitra izao. Fotoana izao tena hibanjinantsika amin'izay no avintsika. Halleluja. Hibanjinantsika ny lokantsika ry havana malala. Amen. Dia samitsika rehetrarehetra mahery. Samitsika rehetrarehetra mahery. Fa tsika tsy hijanona eto tsika ry havana. Fa mananjavatra tsika io. Mananjavatra andandray tsika io. Halleluja. We
zany angelavana tsisy afa-tsy tsikitsiky sisany eny amin'ny talentsika na ny talentsika aza lasa ame tanora daholy alleloia fifaliana mandrakizay amen zay mahatonga atsika etytsika aloha no mbola mila misafidy ny ory misafidy ny ohatry ny mampalahelo fa rehefa tonga antsika dia tsisy afa-tsy fifaliana alleloia ela tsika rehetra aiza e fitarana ela tsika rehetra ireo nidiretsika amin'ny tenin'Andriamanitra halleluia fifaliana tsisy ohatr'izany tsisy ohatr'izany asandrato ilay mpanjaka tompolaka ewa asandrato ilay mpanjaka tompolaka tera tumpo Jesus ya pakai ke paradisa ala biru pada ala biru taksewu akaisa mama batina yana ala biru pada sama di makawazi tera nade mapsika
ireo rediretsika amin'ny ten'Andriamanitra daholo tsy kiteran'Andriamanitra. Amen. Ianao mila tena mahay mifaly eo amin'i Jesosy ianao. Amen. Io ry havana malala tsy maintsy eo ary zay le feo, zay le feo. Ahora mo le cantina tena tsena ya. Eo si vidéo avany aminareo e. Na dia sary fotsiny aza hoe ohatrina hoanareo mideran'Andriamanitra ao. Mino fa azo atao angambany a ny mandefa sary nareo a eto amin'ny commentaire ny fiderana ataonareo ohatranao. Alleluia. Eo soaneva yaminina baraye sapa marijo Angelayu Aurfali Izuaneva marijo Kotre Najib Santa Erika Arake, Angela Siua, Erika Iraya, Asanaika, Rodina. Se amarano letra puta, se vai ser o cara tira. Marijo Sonata, Ensaba, Rodin Marie, Angela Ju, tu não quatro horas que Ensaba Marijo. Rodina, reo ihany no vezivezeta eto amin'ny sasany. Dia tsisy amatsoretseny reo hoe mivezivezeto a. Aotra io sy Rodina le si betsa Soameva Mera eo ra Soameva ihany a. Baka itoka io ana io tsiry avoara amin'izy Angela Erika Leifere Matape, Lente. Gutierrez Raveda Raul Faye e Tutu Micaela Sawa, se mahatonga titrana ina voalohany ao anaty fiderana natao manaraketo amarana fiderana. Se mahatonga titrana ina voalohany ao anaty fiderana. dia tirana ira voalohany eo rarefatsika. Inona le titre irana fiderana ataontsika farany. Sedova voalo Ai zany. titre ira ve zany amin'ny rodiny zany farafara moderanao sa hoe rehefa tsy zay dia adidiniza zany satria zay Tsy misy faty antoka. Halleluja. misy anankiray tonga nentojo a Adidiniza re. fa dia i rodiny ty sao dia titre ira io farafara moderanao io tsy titre io Tsy titre. adidiniza zany. Ataontsika zany le adidiniza dia avy eo ataontsika le inona moa izy teo? Tsy misy faty antoka dia hiditra amin'ny torotentsika rehefa avy eo. Halleluja. Zao ne Misy menadasa misy fangatahana kely ty Marie-Jo diakona. Androany zao vao nangataka ina teto ty lehilahy ty a najina sandratra. Mba lehilahy anankiray zany dia lehilahy mahery. dia zao a adidiniza dia tao mba lehilahy mahery na manantsika azy a mametsika papapora lana jy satria izy mba lehilahy miaraka aminay to a zay izy vao mba tafiditra teto amintsika teo tena angataka izy zany a dia Bawash. ataoko ao anatin'ny
Torteny entsika baranella andao ary ewa etojoa Avinamakelny satroka aforitra kely tongotra pataloha anankiray eo ary aiza misaretsiky eo Samy mifaly samy mifaly Sampifaliana na Androany Alléluia Aviviny jamais Aviviny jamais Aviviny Jéhovah Tsisy sorana Alléluia Hallelujah, metanawa. Hawa mitupu Hallelujah, samachawa. Jessica Hallelujah, metanawa. Hawa mitupu Samia mfalya Izuru wanai Isila maswa Sifelumana ya mekamane ya sara Simba ya ratuza Simba manikuti Mamita ya nayeba Mapya mete susi Adidini shari. Isyana nae Isyana nae Isyana nae Isyana nae Hallelujah, samachawa. Jessica eza dia hoana Jessica Metanawa. Hawa mitupu Hallelujah, samachawa. Jessica Hallelujah, metanawa. Hawa mitupu Sami mfale Petaka wanjanu Isini piteri Tokani tanana Simame ireri Kami alamau Itupa wamuri Katsimana ke Eparesi nitefue Adidini Jéhovah. Hallelujah, samachawa. Hallelujah, metanawa. Hallelujah, samachawa. Hallelujah, metanawa. Sema mazita, wewe leo unataka chama kusa. Aleluia. Kami sekarang itu cuma tempat kan. Maka sih kita nak baca. Kasih cara nak tidak aleluia. eo ary a za moa zany dia mitanonika mijery izy atahoany ao a noany fato aza io mariso mevaso aza io Marambuta, olha, no ele fato Olha io mevaso pensavo mariso olha a paella Adidini Jéhovah. Adidini Jéhovah. Adidini Jéhovah. Jéhovah Aleluia. Hallelujah, samachawa. Sasana bonita, Hallelujah, metanawa. Hallelujah, samachawa. Hallelujah, metanawa. aloha le lama hely ataontsika alohan'ny toro-teny a fa le nagatany mavetsika fahafapo zany a tsy tsy metsika fahafapo mihitsy sy ankizy efa eto a fa tompotrano moa de mba mandevitra kely foana de metsika fahafapo a nagataka koa tsiry amboara-miela Najina sanatra nangataka le lama hely fa le lama hely ataontsika alohan'ny toro-teny fa ny amaratsika fiderana
dia le antsiry amboaramelona ny zana zany hoe na nomena papapolo akoatra ny rahalatoto zany a dia nomena papapolo mba nangataka le akoatrantsika Efa iny zany. efa iny zany e mino fa tsy ampaninanareo lefa eto a takandry diakona marizo sy ry ranabavizavy nefa nangataka teo dia mivahiny aloha nometsika kely androany hoe i tsiry amboaramelona ina moa le anazy le hoe ina moa le ny tsiry amboaramelona teo afaka gatraka iny halleloia Anoriza rasolo lehibe. rizana solona be hoe tsiry amboaramelona le izy faly be ho na jira sanatra mino fa faly daholo tsika tsy maninona ozy izy diakona halleloia Eo ary. ao ary dia ahoana mitsy le izy amin'ny tenin'andriamanitra aiza daholo le afaka gadra reny zay mbola voafatopatotra ahafahany jesosy anatin'ity fiderana anatin'ity fotoamba afaka ity tsy mendrika anao ny voafatotra fa tsara anao dia zao ahafahany jesosy anenao halleloia aiza daholo ny afaka eo ary halleluia aiza daholo ny voafonjy tsy verina sanatry jesosy fampasoavanao e salasa magnatira eo ary ambokelate misoratana nenanao any ambokelate misoratana nenanao halleluia sao ny fifanitao amin'ny jesosy revana malala matiapika zay tsy ao amin'ny jesosy ao no misy fifalina ohatr'izao halleluia lampirina tao i jesosy aiza daholo ny afaka Vanessa elo uma prima vetivety ary halleluia halleluia mino fa faly niaraka taminay nareo a amen mino fa faly niaraka taminay nareo ary matoky sy mino revana malala fa ny fahasoavan'andriamanitra ny ho amintsika tsirairay avy faly be miaraka aminareo eto androany ho anao zay androany vo niaraka taminay teto
fiadana tompo aminao. Alléluia. Dia za matoky resy lahatra be dehibe mihitsy fa tsy matiantoka ianao tonga eto io. Alléluia. Tsy matiantoka ianao a tonga eto io. Hotoizantsika fidy rano antsika anao fidy rano be mihitsy tsika alohan'ny toriteny. Alléluia. Ary tsy antsika fifaliana mihitsy ny toriteny a. Ataontsika lira nangatahana tsy teo a. Na dia tsy nery nira niomanako a dia tena hitako koa tena mety koa siny hoe lehilahy mahery ka lehilahy mahery ny atsotsika eto a. Lehilahy mahery no atsotsika eto a. Alléluia. Ary misy lehilahy mahery anangana amin'ny fiainanao indray eto androany. Alléluia. Lehilahy mahery andalo any amin'ny toerana misy anao raha tsy salama ianao. Lehilahy mahery ampitsaka anao raha mitanondrika ianao. Misy lehilahy mahery anankiray a tena nasitrana anao raha misy rahatrapo ianao amin'izao fotoana izao. Mety nodonam-pahoriana angamba ianao sanatria, na mety nandao anao ny havanao, mety voadidina olana angamba ianao kivikivy. Fa misy lehilahy mahery ampahery anao. Tsy za zany fa Jesosy le toriko aminao, lay afaka toriko aminao amin'ny telefôny neto fa tonga eo anilanao raha mino ianao. Ivavaka tsika amin'izao fotoana izao. Jesosy misaotra anao zany amin'ny fitiavanao. Makasitraka Tompo ny amin'ny fitantananao ny fiainanay. Makasitraka sy misaotra anao mitera ny anaranao lehibe fa tsara tsisy toanao. Raha tonga tokoa zay Jesosy dia tsy izy akory ny tediavana sy atongavana eto fa ianao le Andriamanitra lehibe, ilay nandresin'ny fahafatesana. Ianao le tompo mpanjakanay ary tompony tompo mpanjakan'ny mpanjaka rehetra ianao. Miantso anaranao zay Jesosy. Meteza ianao Jesosy androany hikasika anisan'ny tokantrano isan-batan'olona. Tokony ianao aneo ny falebiazanao Jesosy aminay tsirairay avy reto. Tokony fantatry ny olona fa amin'ny alalan'ny teny dia afaka hanangana ny fiainana, amin'ny alalan'ny teny dia afaka hanasitrana azy, amin'ny alalan'ny teny dia afaka hamoky azy. Satria tsy ny mofy ihany velomanay fa ny teny izay alohan'ny vavany teny Andriamanitra. Misaotra Andriamanitra. Makasitraka dia vory sy Satana dia fatotra amin'ny rahanao tsy afaka hitsaingoka ny vozy afafeto androany fa ninona voa afafeto androany dia mamoafy zato eny zany. Angatahako mihitsy Jesosy tsisy telopolo eny fa zato eny avokoa. Voninahitra ny anaranao a. Halleluia. Amen. Ary ataontsika sanira mahafinaritra be zany hoe lehilahy mahery a ifalitsika izy raha tsika ten'Andriamanitra dia angatahako mapina mbola hiaraka amika zany aloha hoe eo raha tsika rehetra aisa daholo ary. Ny sarinareo mideran'Andriamanitra dia alefaso a. Alléluia. Alors, est-ce qu'il y a publication mais c'est là les salles de l'état de l'Andriamanitra alle taxika funai d'Andriamanitra. Alléluia. Ize panzaki tropuni lage. Alléluia. Ize senta mandai urin fata le lai bae tropuni ize mandai. Jesus. Alléluia. Lelai malasa tupuni lase pansakanai. Siapit na tukatanai. Lelai bae tupuni isinganai. Lelai malasa tupuni lase pansakanai. Dalam tangan Yesus, haleluya. Malasang pagkakane, Ize pansaki, tupuni lage. Ize senda manda. Urul te fusse Abbassuero pulole nella maeri. Lelai malasa. Abbassuero tukatana nella malasa. Lelai bae
Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Alléluia. Amin'ny herindray amin'ny herindray tsika ataontsika sisika ohatr'izay ira anankiray na roa nareo vahiny asiana miteny eo amin'izay koa mba amezana fahafapo anareo. Alléluia. Izy ten'Andriamanitra tsika androany za mino fa anangana ny fiainanao Andriamanitra. Misy ten'Andriamanitra izay vakitsika ohatra mitotoy amin'ny tamin'omaly any aloha izy ty Rehefa koa na dia mitohitohy ary ohatrany tsy dia mitovy ihany ataontsika maky ten'Andriamanitra. Ten'Andriamanitra izay vakitsika dia izay hitantsika ao amin'ny bokin'i Ezekiel. Ezekiel toko fa 7:30 vakitsika androany. Za aloha faly mahita anareo dia tonga avy foana fa tsara ngeny fampahery. Ao amin'ny Jesosy sisa ngeny ahitana fifaliana. Zany fifaliana hitanareo zany tsy hoe fifaliana amboamboarina na fifaliana hoe tena kivy be mba mody mifaly. Dia mody iseho eto aminareo zany zay vady dia mody mifaly nefa ny fandrita-bola ao ambany ao sy ny ranomasina fahoriana tsia. Fa tena misy fifaliana ao amin'ny Jesosy. Ary tiany mba hiainanao zany. Ary be dia be diso hevitra hoe hoe ao amin'ny fivavahana azo atao ny mifaly ohatr'izany tena ao amin'ny fivavahana mihitsy ianao mahita fifaliana. Ary raha tonga ao amin'ny Jesosy ianao ka tena tonga ao amin'ny Jesosy tsy mitady fifaliana n'aiza n'aiza intsony fa ampy ny fifaliana ao amin'ny Jesosy koa dia tahian'Andriamanitra dia mahereza raha androany vao tonga eto dia izao misy foana ny fiarahanao aminay isan'andro tsy misy andro tsy rahantsika eto zany. Tsisy andro tsy rahantsika eto dia tsisy andro tsy rahantsika eto. Tahianareo misy an'ilay kilalao hoe question pour un champion iny dia misy an'ilay lehilahy mpanao an'izy efa trano voalohany efa tsy izy tsony moa zao fa isan'andro akoatra sabotsy sy lahady izy nitsita fa hita fa dia mahafinaritra mijery an'ilay souvenir fa hitanao izy lava volo, hitanao izy matavitavy, hitanao izy mahihi, hitanao izy efa solasola sisa raha mbola tsy tonga Jesosy dia mba ho hitanao isan'andro eto koa zay. Hitanao hoe io fa mbola salamo raha larado io fa mbola tena tahiny tompo ianabavy mampionina dia zay koa mba tia hitanao ohatr'izany koa io zany Maevare mbola io ry Angela io ry Nadia ry Andonirina ry Cotré ry Berta ry Mama Valtina ry Melovlia Marie-Jo Fleur tsika rehetrarehetra avy ry Rikaraka eo avy ny fotoana eo foana tsika mifankahita eritreretinao fa raha pito zao tsika dia fa raha riva zao tsika dia fa hiaraka amin'ny anabavintsika reo zao ry Jonathan ry Preta ry Elisabeth ry Mama Valtina raha riva fotsiny tsika dia fa hiaraka tapotra neto dia hiaraka amin'ny anabavy Selina tsika raha alina miaraka amin'ny ekipa ao anatin'ny intercession direct ilaina ny fitondranam-bavaka amin'izao fotoana zao io ry anabavy ihany ary Noélie Fanto dia mifanirina hifankahita eto foana tsika. Raha vao tsy hita eto ngenareo dia mba mieritreritra hoe sao dia nisy nahazo azy sao dia maninona dia entinam-bavaka. Alleluia. Dia tahian'Andriamanitra izay ten'Andriamanitra amin'ny Ezekiel toko 7:30 misy fotoana rehefa manota ny zanak'Israely
rehefa manotany zanak'Israely dia tratrano fahavalo dia lasa kobabo. Ary avery foana fa ny zanak'Israely tsy mila adidina ny fiainany fa rehefa misy zavatra mahazo azy dia misy zavatra foana zay ao ambadika. Tsisy zavatra ataon'Andriamanitra hoe fahababoana tonga zany ao amin'ny fiainantsika raha milamina foana ny ataontsika, raha milamina foana ny diantsika ao ambadika zany. Rehefa misy zavatra tsy fahombiazana eo amin'ny zanak'Israely, ohatra nisy fotoana dia hiady izy a, dia misy tanàna kely ao am-baiboly Ai, any anarany ary a, lettre anankiroa fotsiny A dia Y, Ai. Fanjakany Ai a, fanjakana farak'izay kely indrindra tamin'izany. Ary rehefa andeha hanafika zany tanàna zany Josoa ny Israely, dia ozy Josoa aza makany daholo tsika fa mandrera-tenany fotsiny fa vitsy any dia efa ampy. Zany hoe fahavalo nambaniny no sous-estimeny zanak'Israely zany fanjakana hoe Ai. Satria nahoana tokoa? Satria ningezana noho izany ary a, afaky ny zanak'Israely rehefa Andriamanitra nomba azy. Dia nambaniny le fanjakana dia vitsy any nareo makany. Fa ny olona resy ny verina avy any. Vao ny verina avy any zareo resy dia takatry Josoa. Takatry Josoa. Fa tsy faharesena tsy normal io faharesena io. Fa tsy maintsy tonga dia fantatry Josoa hoe misy fahotana ao ambadika izao. Ary dia nanao filokana. Zany hoe nanao fitsatoana, nanao tena tsy filokana amin'ny loka zany fa tena hoe nanao tena famantarana, tena nangataka tamin'Andriamanitra, tena tokana ambavaka, tena hoe ariario eto Andriamanitra, misy ataovy miariary eto fa misy zavatra tsy milamina. Dia tena nisy tokoa tsy milamina, tsy nisy olona tao a, fantatritsika tsara ry Akana izay nandevina ny zava-bohozina tao ambanin'ny tranonayany. Vao ny esoriny zany, vao ny bebahany zany, resy ohatrany tsy teo fanjakany Ai. Ny zanak'Israely a, matoy izy zay babo, matoy izy zay lasa kobabo. Tsy hoe mandalo ady fotsiny a, ny ady dia mahita ady tsika. Misy fotoana mangetaeta ny zanak'Israely tsy nahita rano. Tsy izay le ady. Fa reny fizahan-toetra, reny a fanamafisana finoana. Fa le ady tena le lasa kobabo mihitsy. Ka rehefa lasa kobabo ny zanak'Israely a, ampahorin'ny fahavalo a, dia tao alohan'izay tsy mila mitantara izy fa fantatra fa nanao tsy nety izy. Nanao zava-tsy nety tena tena Andriamanitra. Nanota ny zanak'Israely. Rehefa lasa kobabo a, avelan'Andriamanitra lasa ny babo. Zany hoe zao, le fahavalo tsy miova ny heriny, mitovy ihany. Ny herin'ny zanak'Israely koa mitovy ihany. Fa ny mahasamihafa azy a, vao miaraka amin'Andriamanitra fotsiny zanak'Israely dia manana hery tsy takatry ny say, dia tsy maharesy azy mihitsy ny fahavalo. Fa vao misaraka amin'ny fotsiny zanak'Israely, misaraka amin'Andriamanitra, dia resin'izao rehetrarehetra izao, dia atongavan'izao tahotra rehetrarehetra izao. Ny fanoloran'Andriamanitra atsika ho babo dia tsotra fotsiny. Tsy miasa ao fiainantsika fotsiny Andriamanitra. Tsy miaro atsika, tsy manisy fefy, tsy manisy fiarovana. Men'Andriamanitra baiko fotsiny le anjely mitoby manodidina izay matahotra azy. Ka rehefa lasa tsy matahotra azy intsony, dia antsoina hiverina any amin'ny camp ohatra ny amin'ny miaramila. Misy le garde du corps ireny zao a, miambina olom-pirenena. Dia rehefa miantso azy ny lehibe ny miverina aty amin'ny kazerne ianareo, dia miverina izy dia tsisy mpiambina intsony le olona. Dia ohatr'izay antsoin'Andriamanitra hoe miverena ianareo fa ahoana? Miverena fa lasa tsy natahotra natsondro zareo. Lasa nanompo sambo. Mialana nareo aza miambina azy fotsiny nareo. Ka rehefa tsisy fiarovana, tanàna tsisy manda, dia hidiran'ny fahavalo. Dia rehefa tonga eo amin'izay toeran'izay, dia lasa ny fahavalo. Dia anjakan'ny fahavalo. Dia ataony fahavalo izay tiany atao. Dia latsalatsainy, iomemezany, tahaka ny nandatsan'ny Filistina ny Samson. No latsalatsainy, nataony lasa ohatrin'ireny le kilalao reny, nataony ohatrin'ireny kolonina kely reny. Dia izao. Misy rehefa fotoana avy eo a. Ary izany tiako isintomana ny sainao androany hoe ianao io manompo Andriamanitra mahafinaritra be ianao. Dia folo miezaka mampianatra ny olona. Fa Andriamanitra masika, Andriamanitra tena biby a, Andriamanitra tena matsiravina, Andriamanitra tena mampatahotra, Andriamanitra tena tsy mikatsakatsa fa tsy hamono atsika. Fa tsy marina izany. Tsy marina izany. Tsy mahita Andriamanitra tia, tsy manam-pitiavana ohatran'io Andriamanitra io a,
isika fa devolo mandaingy zao nefa miprofo mahafinaritra hoe mahafinaritra be Andriamanitra rehefa lasa ndray tsika rehefa lasa kobabo ndray tsika de izy any ndray de efa malahelo atsika de reny ny fanesoana reny ny fitenitenenana fanaovana oam-pitenenana ny zanak'Israely hoe zao ono mba taranaka voafidy zao ono mba mpivavaka de maninona de lasa malahelo ndray Andriamanitra de rehefa malahelo Andriamanitra de ozy ampy zay efapolo sy efajato taona ampy zay reko ny fitarainany efa ela izy no nitaraina fa ampy aloha zay fantatr'Andriamanitra ny zavatra ampy anao fantatr'Andriamanitra ny zavatra ampy atsika ary avana raha misy zavatra tsy mety nataonao teo anaty an'Andriamanitra mibeba ianao de tena hoe Andriamanitra mifona za tsy hanao tsony halleloia rehefa mitenitsika fa tsy hanao tsony de zao taperin'Andriamanitra am'izay le fotoana izay ananany fahavalo anjara anapaka eo aminao ny olona le rehefa babo de andevo nlay le nahababo azy de zay tian'iny atao no ataon'lay babo tsy manana anjara tsony raha te hifo amin'ny valo ianao fa ny olona nahababo anao miteny hoe mifo amin'ny enina de mifo amin'ny enina ianao raha te hisakafo ianao rehefa ny fahavalonao miteny hoe mbola tsy misakafo ianao de tsy mbola misakafo raha mba hiteny ianao hoe trafokena atao loaka de trondromaina nomeny anao de tsy afaka manao ninina ianao fa satria anao babo de esoesony de ataony tsinitsinina ary ny tena mahasarym-piaron'Andriamanitra de ny anaran'Andriamanitra koa tonotonon'ny fahavalo raha tsika hijery toetran'Andriamanitra anankiray etoka mpaherezana anao anaty tontolo tety Andriamanitra tsy matady mahitanao ampahorin'ny fahavalo maharitra zany asa tanan'Andriamanitra ianao zanak'Andriamanitra ianao ekeko fa nanao tsinety ianao nanao tsinety ahako fa tsy nafafany reny tsy nafafany mahazanak'Andriamanitra anao reny rehetra tsy nafafa ny fitiavan'Andriamanitra anao fa ny fitiavan'Andriamanitra mahasarona fahotana maro misy olona eto tonga eto androany nanao fahotana maro zany olona zany nanao fahotana maro zany olona izany tonga eto androany mahavariana fa zao tsy fon'Andriamanitra ianao ary androany ataon'Andriamanitra midepase ny fahatezerany ny fitiavana ianao de tena nampalelo anazy ny zavatra nataonao nampalahelo azy ny fanompontsampona le anao nampalahelo azy ny fijangajangana nataonao saingy tianao babo tonga eto miseho amin'ny endriny maro ny fahababona tena mahafantatra ny fahababona mahazo anao am'izao fotoana zao sady tsy anjarako no miteny ny fahababona misy eo amin'ny fiainanao tsy anjarako no mitsara anao ny amin'ny fahababona mahazo anao fa ianao ihany no tsara ny tenin'Andriamanitra ary Andriamanitra no miteny aminao androany fa nampalelo azy ny zavatra nataonao fa na izany aza raha androany ianao vonina hibebaka ny zanak'Israely rehefa babo tany Egypta de natsiaro ny antso an'Andriamanitra misy olona zany babo fa tsy matsiaro an'Andriamanitra hitanao rehefa namatoka an'Andriamanitra tonga de miverina malahelo sy matsiaro atsika itsika le te hiverina aminy itsika le tahaka le zanak'Adala hoe tenody ny sainy de reny le rainy fanody ny sainy hitan'le rainy ny etsika zay nataony fa te hiverina de na de tsy afaka nandeha firy azy nezakazaka misy le rainy nanatona azy Andriamanitra de matsiaro ireo olona matsiaro azy misy olona am'izao fotoana zao manota mbola an'izy zao manota tsy reny ny olona resahako androany
ary tsy reny ny antefany tenin'Andriamanitra androany fa ianao tonga eto io, tonga eto ianao, tsy kisendrasendra ny atongavanao eto. Misy olona miheno an'izao fandarana zao a, fa za teteny aminao ianao io tsy kisendrasendra ny atongavanao teto, fa misy Andriamanitra matsiaro anao. Ary io etaentanao tonga io dia lakolosy anankiray manaitra an'Andriamanitra hitodika aminao. Tsy nivavaka ianao, tsy namaky baiboly ianao, tsy nifady anina ianao tonga eto, fa inona ny ataonao eto? Nangetaheta fotsiny ianao. Mety tsisy hainao ny hira natao, mety tsisy hainao ny zavatra izay fatao teto, fa sao fotsiny ny ao an-tsainao hitady anao Andriamanitra. Halleloia. Toy izy Andriamanitra hoe amen. Hojereko manokana ianao androany. Ka ny zanak'Israely ravana ty zao, amin'ny fotoana izy matsiaro ny fahadisoany, dia mijery amin'izay Andriamanitra. Venan'Andriamanitra miantsoantso kely aloha, mitaraina, mitady an'Andriamanitra. Io fa manomboka mangitaeta an'Andriamanitra. Toy izy Andriamanitra hidina zao, reko ny fitaraina. Ary ny toerana hitan'Andriamanitra ny zanany eo amin'izany fotoana zany dia eo an-tanany fahavalo foana. Fa Andriamanitra mihitsy midina eo amin'ny toerana misy ny fahavalo. Ary inona? Hidelivre ny zanany. Tsy tian'Andriamanitra raha avazany tany Egypte zany a, tsy toerana nametrahan'Andriamanitra ny fiandrianana zany, fa midina n'Andriamanitra. Ary inona? Isotomany zany. Halleluia. Naiza naiza toerana misy anao, na fahavalo inona na fahavalo inona mitazona anao amin'izao fotoana izao, hihinany amin'izay toerana misy anao Andriamanitra raha mangetahety anao. Ety am-boalohany ahy zany dia miteny fa izao toriteny izao dia tsy miantefa amin'ny olona mpanota fa mbola vonona ny anota, dia ny anota ihany dia ny anota trany, fa miantefa amin'ny olona mpanota matevi-koditra na mpanota kely na efa teo amin'Andriamanitra fa nanota kely, miverina kely, nangatsika kely, sy ny sisa, fa vonona ny verina. Halleluia. Vakiko aminao ty tenin'Andriamanitra ty androany manao hoe misoramady ty zao, nitahiny Jehova ny tanin'ny Israely. Andriamanitra rehefa te hitahantsika dia ny tanintsika ny tahiny. Halleluia. Ny endriky ny fitahin'Andriamanitra ravana. Tsy asian'Andriamanitra vola milatsaka avy any an-danitra, tsy asian'Andriamanitra vola mena milatsaka ao an-tranonao, fa ny fitahin'Andriamanitra ny Israely dia ny tany no tahina mba hamokatra. Rehefa mavokatra io dia velona ny zanak'Israely, dia tsy olon-java-tso ny zanak'Israely. Ahitanao Andriamanitra androany dia hitanytaninao izy, hitany tontolonao izy, hitany asanao izy, hitany fidiram-bolanao izy, hitany fiainanao izy, hitany eo amin'ny manodidina anao izy, ny taninao, ny tany misy anao, ny toerana misy anao. Tsy ianao zany misy ny tsirira hoe ohatrany ahoana rera makany an-dafy any zao mety tena mety be, na koa ianao aty an-dafy dia somary migalera toy izany hoe any an-tany eviny any ny toetrany tena mahafinaritra. Fa rehefa Andriamanitra ny fidy ny lalana hitanao dia hitany taninao izy, izay toerana misy anao. Tsy mila miova asa zany ianao. Mety tela be ka amin'ny fiainanao, ohatrany hoe tsy nandeha, tena tsy mandeha tsony ny asako, ka ny asanao io mandeha. Alleluia. Ny asanao mandeha, fa Andriamanitra ny tsy teo tsony dia lasa tsy mandeha, dia tsy voatatsony ny taninao. Fa rehefa Andriamanitra ny tany Israely dia ho tahiny amin'izay ny tany, dia rehefa voataha amin'izay ny tany dia ny tany misy anao. Tsy voatery miova mifindra monina zany ianao, tsy voatery mifindra asa zany ianao, tsy voatery hitady zavatra fatao, hijery amin'ny Facebook inona zao ny fomba ilana amin'ny fahantrana. Fa ny zavatra ataonao dia mba hitahin'Andriamanitra ny taninao. Rehefa ny taninao ny voataha, tsy mila mandeha naiza naiza ianao, fa eo ihany no vokatra ny zavatra rehetrarehetra. Amen. Vakiko ny tenin'Andriamanitra manao hoe
Ezekiel toko fahina telopolo mbola tsy nanome verset laha toy fa mbola fampidirana zay a fa maky am'zay tsika fa mbola vao soramandry zay nitahiny Jehovah ny tanin'ny Israely andiny voalohany ary ianao ry zanak'olona manana ny amin'ny tendrombohitra Israely ka ataovy hoe androany de mba hanjarako ny raha an'Andriamanitra aminany eto aminao androany. Halleloia. Ny alalan'izao tenin'Andriamanitra zao no teniko anao raha mino ianao raha mino de ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Zao nefa amin'nanina ary tendrombohitra Israely meno ny tenin'i Jehovah zao no lazain'i Jehovah tompo de sokafantsika am'izay sofintsika noho ny nanaovany fahavalo anareo hoe efa lasanay ny avoana fahagola ndreharehan'ny fahavalo mihitsy anao io fa lasanay io fa voababonay io fa lasanay io fa resinay noho ny nanaovany an'izany satria hoako fantatrao fa raha zanak'Andriamanitra ianao nibebaka ianao am'izao fotoana zao de reny tenin'ny fahavalonao reny tsy ianao reriny mandre an'ireny fa ny Andriamanitra koa mandre an'ireny. Halleloia. Ny Andriamanitra mandre an'ireny ny fanesoana tao aminao ny esoeso teny ny teny marary ny latsalatsa rehetrarehetra zay mahazo anao tsy ianao reriny mandre an'izany fa ren'Andriamanitra. Ary ozy Andriamanitra hoe noho ny nanaovan'ny fahavalo anareo hoe aika enin'Andriamanitra tsisy miafina amin'Andriamanitra. Hitanao ianao mitomany any amin'ny mangingina noho ny zava-mitranga noho ny tenin'ny olona noho ny fandatsahan'ny olona sy ny zavatra rehetrarehetra de tsara ho fantatrao Andriamanitra ao ambony koa mare an'ireny raha voatsindrona ny fonao mba voatsindrona ny fon'Andriamanitra. Raha nalahelo ianao mba malahelo koa Andriamanitra mandre ny zavatra tenenina aminao. Raha nitodika manokana ho antsika rehetrarehetra zay mety mandalo ady za raha nitodika manokana ho anareo marary am'izao fotoana zao. Ity ampanomboana de mampahiry anareo tsy mba izahako no anenjika raha hoe misy aminareo ka olona mivavaka de tratra n'io arety mandringan'io tsy anenjika anareo am'izany ahako fa zao kosa za hitondra mavaka anareo tsy lavon'io aretin'io ka hoenatra hoaninareo sy hoan'Andriamanitra ianareo afaka tratran'io ary ianao tratran'io tadidio fa misy Andriamanitra te hiteny aminao ny zavatra rehetra mitranga de misy antony avokoa. Fa mitanjoka androany de zao miampahery ianao satria misy afatra omen'Andriamanitra anao ekena fantatra fa lavon'ny fahavalo ianao am'izao fotoana fahavalontsika io aretin'io ianao zany aza miteny hoe lavon'io aretin'io de alleluia misotranao fanasoronao tetỳ tany tamin'io aretiny kanefa le fahavalo io aretin'io io zany tsy namatsika io averika any io arety mandringana covid variance ny sisa io de tsy namatsika akaiky tsy hoe naman'Andriamanitra de io naman'Andriamanitra io no irahany mba haka anao fa manana fomba hafa Andriamanitra angalana anao. Manontolo amina zavaka anareo zany Ezekiel toko fa aloha mbola tsy tenenay hatramin'ny voafiry fa raha tena marina vakiko aminareo ny andiny voalohany hatramin'ny fahatimy ambin'ny folo de misy mitokely indray. Halleloia. Fa ao amin'ny tsy voakan'ny Ezekiel toko fahina amin'ny telopolo tsika androany ranabavy Elizabeth. Halleloia. De zao fa rehefa zany mivava mifavaly lasanay io fa lavinay ady andiny fatelo fa nasenana aminany ihany koa Ezekiel na aminany izy de miteny tamin'ny zanak'Israely hoe reko angeny fa valinareo ny teny ohatr'izao amainina fa andininy fatelo de manina ny koa ka lazao hoe zao ny lazain'i Jehovah tompo misy afatra aorinan'izany aorina le faharavala zany misy afatra vaovao am'le afatra vaovao de zao ny lazain'i Jehovah tompo noho nandravany anareo sy ny nisafoany nanenjika anareo after amin'ny tany manodidina ka de lasa nijetrisa sisa hofananany anareo sady efa nataon'ny molotry ny mpibetibety fitenenana ka efa mibety tenin'ny firenena afabaraka ange Andriamanitra fantatra hoe tsika misy fotoana manala baraka an'Andriamanitra misy fotoana tsika manala baraka an'Andriamanitra satria maninona resy eo anoloan'ny fahavalo de mahatonga ny olona miteny hoe oay zany olo mba mpivavaka oay zany olo mba zanak'Israely
hoe zany hoe mba manan'andriamanitra vai hoe zany hoe hotahirana raha mihitry hoteninao voaka zany hoe tsisy ajanona eo alohany fa valy hoe nefa jerentsika ary na vonjy azy na babo azy enatra ho an'andriamanitra ke zany ary de jere mirehare mihitsy ny jainplisa mirehare ny fahavalo de noravainy ny fanananao noravainy ny finoanao noravainy ny fahasalamanao ary seka noravainy hatramin'ny fanahanao sy ny nofinao de ny rombady de ny safoany de ny enjehatra de lasa ny lasa fananany nareo zay rehetra nanananao lasa ny fahavalo ary ianao aza efa lasa babony ary de ianao efa misy olona miteny eny ambetimbety tenin'ny olona eny foana ianao fo miresaka aza mba manao takany rahalarado reny fa reny nge olona babakapita aloha fa jereny nefa raha hitanao ohatra zany ambetimbety tenin'ny olona lasa eny ambavan'ny olona ohatra eny ambety teny ohatra miteny zao ohatra hoe ianao zany hitan'ny olona hoe resy de ohatra misy compte misy baolina équipe amin'ny compte miady ianao a resinay ohatra ko raha tsy rado ako ohatra ohatr'izay ianao ohatrzay zany lenao lasa mibety tenin'ny olona ohatra lasa ao ambavan'ny olona amin'ny zavatra ratsy ianao lasa oam-pitenenana ratsy rehefa nao ohatra misy alen'olona le mpitsindroka zordi reny zao de zao foana teneny ray amareny menara-tsara nareo raha tsy te ohatra ny ry ianina reny olona 4 reny de ampianarina ny ankizy menara-tsara satsy anao devoir aza manao devoir ianao fa lasa ohatra ny reny olo reny nareo lasa maneny lasa oam-pitenenana lasa oam-pitenenana fa zao mbola henin'andriamanitra daholo koa fa zao hoe andiny faevana de menao teny Jehovah tompo ry tendrombohitry ny Israely zao no lazainy Jehovah tompo amin'ny tendrombohitra sy ny avoana ny lohasan-drika sy ny lohasa amin'ny korotam-bato sy ny tanan'olo izay efa babo sy fandatsy amin'ny firenena sisa amin'ny manodidina eny zao no lazainy Jehovah tompo tamin'ny afon'ny fahasarotam-piariko no tenenako tokoa namely ny firenena sisa sy adoma rehetra izay nahalasa ny taniko fananany tamin'ny hafalian'ny fony tokoa sy tamin'ny fanahy mamingavinga mba angoronany azy ho babo anomboka hiteny Andriamanitra ary aza dino Andriamanitra raha hiteny de tonga de hiteny amin'ny tany izy satria io tany io no misy anao ary io tany io no antom-pivelomanao zany hoe ianao na tsy mandre azy de fantaro fa raha hotahin'Andriamanitra ny tany misy anao de hotahino anao misy fotoantsika misy ohatra zao hoe misy olona zao ohatra hoe hiaraka de hifankatia de misy aminareo misy rehefa olona ny hifankatia tsy voatery miteny hitanao taloha fomba le ohatra manao ohatra hoe anio fa 7 avril any ohatra izy re ohatra za zany ohatra mampionina any mampionina manao ahoana ianao izao aloha de salama inona ny vaovao iaty aloha de tsy misy de manoloranohatra de any afarany toi et moi tiako ianao faniriko niaraka aminao smack de sy namba sy asarina fo kely de voatsindrony anina de iny misy an'iny le olona vao afaka matoky tena tianazy le olona zay zany fomba taloha ohatra de misy olona zao mbola miandry an'izany any efa hita fa mifankatia ny fietsika rehetra ataon'le olona ny zavatra rehetra ataon'le olona ny etsika ataon'le olona efa mitory fitiava biso sisa ny jampy fa misy olona mbola miandry foana le tena ofisialy azafady afiangenao hoe ahoana za zany de tianao zay misy loha vao mieritreritra de za tena tianao za hitanao mijoro io tena tianao so de tsy fantanao io tsy voatery tenenina anao fa hitanao foana hoe ohatra ny alleloia zao aloha tamin'ny raka tamin'ny mampionina tsy misy zavatra be zany lazavana be nyon zay manao hoe ianao no raha ely-janary mampionina ie za no raha kotsalamarado ary de za tonga etio tena tianao ka mety ve tananao raha mba hotantaniko raha afaka ohatra zany tsisy an'zany vo mifankahita de satria efa ndresaka hoe mba hifankahita de tonga de nisy alleloia tonga de nisy courant tonga de hitanao mitsy ohatrany eny an-dalana eny de ohatra fampitatana ho azy alleloia fampitatana ho azy
Nikasikasika kely aloha tara fa nandraiky de niraisiko moramora de la atao alita hoe tsy tantara ohatry ny Penada fa le tantarana ohatry zao iny. Halleluja, halleluja. Azo misy zazakely miditra. Halleluja. La autorité dady. Halleluja. De varanda le tanana de renao mihitsy mafanafana ny anatin'ny tsebo-tsebo-dratsy zay ohatra mafanafana vavy zay. Halleluja. Vety fotsiny ndriavana malala fa misy zazakely mba te hitory-teny ihany koa. Halleluja. Ilana tsindrindra amintsika rehetrarehetra mba te hitory-teny kory zareo. De ndiko tenenina de zao hoe tsisy hoe mampionina tena zao fa tonga de nandijo zao hitanareo zao. Tsisy lettre officielle be mihitsy hoe za de tena manana fa tiako lazaina anao de zao. Andriamanitra tsy miteny Andriamanitra tsy miteny mivantana tamin'ny zanak'Israely hoe za koa ngeka ho detaheko aminao ny zavatra rehetra ataonao ataoko aminao fa profo fa ho tahiko ianao de arak'le soramandry. Alléluia. Mahay tonga de misy connexion. Ny soramandry ke de zao nitahiny Jehovah ny tany n'Israely ka le tany ange no tahiny eto hoe fa tsy hoe tahitranao hoe tao tsy hitahiny an'ny rado olona izy fa tao ny tany ka ny tany misy an'ny rado hoe. Alléluia. Ny tany misy amin'ny Marizo e. Alléluia. Ny tany misy an'ny Erika e. Zany inge no tahiny e. Satria ianao raha mbola eo amin'ny toeran'io, raha mbola io miendriky ny pour toi seul zay mihitsy, toi et moi, rado égal mampionina, smack, kiss, kiss. De zao tsy possible mihitsy nitahinanao raha eo ambonin'izany toeran'izany ianao, raha eo ambonina korotam-bato ny fiainanao na tananaolo. Le jour sans date aussi izy anabavimarizo zany mihitsy. Halleluja. De le soni ataonao amin'io soni tsy tafaverinao koa satria ny anao soni mbola le baikabaika be reny le any fambodinao soni ohatry ny tena hoe ianao ny tena governora nefa raha asian'le vehivavy averinao iny tsy tafaverinao iny soni iny. Mampino mampiasa ny compte koa. Ka zao le avana malala ny Andriamanitra rehefa hitahanao ny tahiny anao voalohany tonga de tahiny aloha ny tany misy anao. Halleluja. Maseniny ianao azy am'izay ny tendrombohitra. Halleluja. Ka hitendrombohitra iny tendrombohitra misy anao e de ndresany ihany koa ny lohasandrika sy ny lohasa naseniny eno azy tamin'ny alalan'ny mpaminany ny korotam-bato sy ny tananaolo. Rehefa babo Jerosalema de ndravaina Jerosalema de le tanàna nafinaritra be teo lasa tananaolo. Misy olona ngeto efa tananaolo efa holo ny fiainany. Misy olona ngeto ravana efa manana fiainana korotam-bato tsisy. Fa io fiainanao io mihitsy no atsangan'Andriamanitra no any. Satria tianao Andriamanitra de io fiainanao imezan'ny olona io no atsangana io. Entiny anam-porofony fa tena mbola tiany ianao. Za andro any avana tena mino fa misy fiainan'olona hitsangana ito. Tena za misaotra an'Andriamanitra tonga eto ianao fa ho anao zany teny zany. Tena misy fiainan'olona atsangan'Andriamanitra eto. Tsy fantatro ny fahasalamanao ve io atsangan'Andriamanitra io? Ny ara-bolanao io atsangan'Andriamanitra io? Ny ara-panahinao indrindrindrindra? Mety mitanjaka sy ny herinao, ny fifankatiavanareo atokantrano. Mety efa holo, efa tananaolo, efa korotam-bato. Fo miditra de nafanakotona ndra am'sen'ny varavarana ary de efa korotam-bato. Eo am-pisakafoanana. Be sira avoan'ny albumine. Tsy ampy sira taiza ny vola vidanana sira. Raha nareo tsy nahita sira vidiny.
zay rehetra resaka de korotarotam-bato rehefa ao anaty tokantrano tanana olo de korota na mifankahita eo ary manontany tena fa inona ary nanambadiako an'ity olona ity korotam-bato androany amen misy Andriamanitra mahakivaky anao andro satria ren'Andriamanitra fa efa fandatsa amin'ny firenena manodidina ianao fa tsara ho fantatra koa fa hiteny Andriamanitra androany amin'ny afo fahasarotam-piaro ny tenenany hiteny amin'ny fahasarotam-piaro Andriamanitra de hiteny amin'ny olona izy toa lazana kiseny niahaka teny amin'ny fahavalo teny de mezandreo hoe aizany Andriamanitra reo tena marina ny irany rala rizasondra be manontany hoe aizany Andriamanitra reo aizany Andriamanitra reo iza moa zany Jehova nareo zany antanin'ny fahavalo zany zanak'Israely ren'Andriamanitra zany rehefa ren'Andriamanitra zany de zao tsangana amin'ny fahasarom-piarona am'izay Andriamanitra tsara fantatrao fa ianao raha iverina androany raha iverina ianao androany hitsangana ho sarom-piaro aminao Andriamanitra ry havana mba hainao moa zany Andriamanitra sarom-piaro aminao fa teneko anareo foana za taloha mampionona za taloha sarom-piaro be mampionona mihitsy ka sao de lasan'olona kosa sarom-piaro ary mifamaly amiko ary aveko aminao za rehefa amin'ny toerana be olona zay sy mampionona de ny olona mety izy ny jereny fa ny any jereko de zay mijery azy jery ohatry zao mezany foana taloha de zao tsara profo fahasarotam-piarona zay sy mampionana fa miaraka de zay tia mandeha restaurant be mihitsy restaurant de zahako no mifidy ny toerana hipetrahany atany izy io rehefa miditra restaurant zay de miditra aloha de tonga de hitanao ohatry ny robocop reny de hoe de mijery aloha ohatry misy lelafafy retsy de mijanona eo de tonga de jereko hoe aiza ny place za zany tsy mba manao an'izany hoe itsy sanatria hoe hipetraka ifanarika zay sy mampionona de atorianako ato le lehilahy mijerijery azy fotriny se sentira be zany hoe tena le hitanao le olona le anaovana evitrevitra le ampilalaovy reny izy ato manana namapy za tsy mahitsy mahalala ninindra fa de oe jereko jereko ohatra misy lehilahy hafahafa reto ohatra mampiaya mampionona eto ianao de mampionona mitodika ty amiko za mitodika any amle lehilahy mihetsiketse mahery eo sarom-piaro aka mandeha zany mandeha fetrika mampionona ty mihira izy de tsy maintsy mandray micro de mira ny naiza mary azy de hainao moa rehefa mira izy koa mba tsaratsara tare azy ahoana fahitanareo azy raha afaka nitokantrano keo men'Andriamanitra sahaza anahy de zao de daholo lehilahy de mijery anazy manapatapitra hira tena teneniko tena olona firy ary tadidiko hatramin'ny couleur amin'ny lobaka nanaovany sy ny fomba fijeriny hitako hatramin'ny tomobile nety hoe ry tadidiko mandrapivoaka ny fety ary raha mbola miverina mijerijery amam-pionona eo retry ny hafahafa misy anakazay tena natonoko mihitsy manao fety eo de tsy zany tsy remarke mihitsy mijery amam-pionona izy de tena le natonoko moramora ahoana ary se meko anseho numéro telefôna raha ilainseho se ohatra ny ela be loatra mijery azy ahoana misy olona nany zany ny atao hoe sarom-piaro mako nareo sarom-piaro fa tsika zao tsy sarom-piaro to satria vaditsika alleloia anaty fahamasinana alleloia matahotra an'Andriamanitra raha zao ambolo sarom-piaro aminy de ohatrany tsy mahatoky anazy kosa sao za zao efa tsy ohatry zany tsony efa novainy Jesosy alleloia fa raha taloha attention rado io avelatsika ao ny amin'iny fa zao ny avana malala tsika eky tsy maintsy mba asina tsikitsiky kely de zao tsy hatramo zao ry aina tsy zao tsony zany olona firy ny lehilahy ampahirezana mampionao nareo mietreritra hoe za ve zao mbola sarom-piaro tsy zany tsony mahavariana amin'ny asan'Andriamanitra ataonay ny vehivavy de matetika ty amboko no mitarainy ranada nivadiko zany ohatry zao mampionana tsy sarom-piaro zay efa apao amin'ny tompo de mampionana re hitako izy mampahery lehilahy tanao ka zao ange so de ka zay mihitsy le izy zay mihitsy mampety an'le izy zay no mampisy confiance anareo fa tsika tsy am'izay tsony fa taloha zany mbola tsy tao am' Jesosy alleloia amen de zao rehefa namalala hoay izy tsony koa moa zavatra efa epatranaky zay ke zao areti-boty daviny zany fa zao avelatsika eo iny fa Andriamanitra rehefa sarom-piaro de sarom-piaro aminao de zay mijerijery anao zay mikitikitika anao zay mandatsandatsa anao de ho jerena amin'ny mason'Andriamanitra
hojereny ny mason'Andriamanitra. Ozy tena Andriamanitra amin'ny afo ny fahasarom-piarako ny tenenako tokoa. Zao ny zavatra tenen'Andriamanitra. Andiny fahenina. Ko maminany amin'ny tanin'ny Israely. Ko lazao ny tendrombohitra sy ny avoana ary ny lohasan-drika sy ny lohasan hoe izao no lazain'i Jehovah Tompo. Indro ny fahasarom-piarako sy ny fahatezerako no nitenena. No nitondrana anareo, no nitondranareo latsa tamin'ny firenena. Andriamanitra zany tsy tezitra. Halleluja. Io zao iandondrina taty amin'ny paster izy ny teny voalohany. Iaina koa zao aty amin'ny paster. Dia misy aminareo reo zao ny amin'ny mampionina. Dia milamina. Tsisy olana mihitsy. Rehefa zay ny azahoanareo aina ataovy. Halleluja. Amen. Tadidiko hatramin'ny lobaka anaovan'ilay olona rena. Tadidiko jereko ny tôbila enta dia tadidiko foana ny tôbila n'aiza n'aiza misy azy. Numéro an'ilay tôbila tadidiko zany tadidy numéro tômôbila taloha tena. Zao ny tenen'Andriamanitra. Nasenina aminany amin'izay ny mpanompon'Andriamanitra amin'ny Israely. Lazao ny tendrombohitra sy ny avoana ary ny lohasan-drika. Tenena hoe izao no lazain'i Jehovah. Ino tamin'ny fahasarom-piarako sy ny fahatezerako ny tenenako no nitondranareo latsa tamin'ny firenena. Eto zany Andriamanitra hiteny mafy tsy aminao. Satria ianao efa hiverina. Halleluja. Ianao efa mibebaka. Ianao tsy bedin'Andriamanitra zany. Andriamanitra tsy mandatsa tamin'izay rehetra vitanao raha tonga ianao androany hibebaka. Fa hiteny amin'izy amin'izay izy. Rehatra amin'izay ny feo an'Andriamanitra. Amin'izy amin'ny fahavalonao. Za teny aminao raha tianao ny fahavalonao ahita ny herin'ny Andriamanitra ao dia ndany ianao metoraka amin'Andriamanitra. Za rehefa manana ohatra mba misy fotoana hoe misy fahavalo, misy olona ohatran'ny hoe fahavalo eo amin'ny fiainana dia na zao ny amba zao ihany ny zavatra refesiko. Za tsy tia lalana iny olona iny hoe mahafantatry olona ohatra zao hoe olona manan-karena na olona manitra na olona zao fa ny azo fotsiny mivavaka noho izavy iny olona iny. Raha mivavaka noho izay iny olona iny dia lasa aingana mbola mifamezaka mivavaka bebe kokoa noho izy. Fa raha olona tsy mivavaka to dia zao to dia resiko iny tsy mampatahotra iny tsy mampangofotra iny satria za manan'Andriamanitra. Fa Andriamanitra rehefa hitendry dia loza ho an'ny fahavaloko zay. Ateto Andriamanitra dia nitenana hoe noho ny amin'ny tondranareo latsa dia hiteny aho. Dia zao no lazain'i Jehovah Tompo. Andiny fafito izaho efa nanangatanana na hoe ny firenena manodidina anareo no hitondra henatra. Tamin'ny voalohany ianao teo ampovoany dia tany ay tanàna Lao Korotambato dia nanaovan'olona hoam-pitenena dia mehezan'ny olona. Dia ny tanàna manodidina memehanao daholo. Any am-piasana ianao mehezan'ny olona. Eo amin'ny manodidina eo an-tanàna ianao mehezan'ny olona. Any anaty Facebook ianao mehezan'ny olona. Any am-piangonana ianao mehezan'ny olona. Eny amin'ny fiarahamonina amin'ny fivoriam-pianakaviana ianao mehezan'ny olona. Satria nanino? Satria nitafianatra ny fiainanao. Korotambato ny fiainanao. Fa tsy tokony adin'ny olona dia zao. Ianao io zanak'Andriamanitra ianao. Ary ianao efa voafidy. Ny zanak'Israely dia taranaka voafidy dia nisy fotoana niala tamin'Andriamanitra. Fa tafaverina foana ihany koa rehefa natsiaro an'Andriamanitra. Ary ianao io vita tomboka vatsy ao tanan'Andriamanitra ny anaranao e. Ianao io ngerana voasoratra ao am-pon'Andriamanitra ny anaranao e. Ary tsisy azo anakosehana an'izany. Na ianao mijery raha misy tomboka vatsy tatoazy ka voakosika izany tsony. Tsy voakosika izany. Dia mihoatra noho izany ny anaranao eo tanan'Andriamanitra. Za tsy miteny hoe tanàna ihany miverina manota fa ohatran'ny mety ihany izany. Fa mitenao ny verena dia mibeba ianao androany. Ninona retina mahazo anao? Ninona olana mahazo anao? Fa hojeren'Andriamanitra eo amin'ny tanany ny anaranao vita tomboka vatsy androany dia atsiaro anao izy ary hitodika amin'ny fahavalonao izy. Halleluja. Amen. Hitodika. Androany zany nisy fahavalo be dia be angovotra any ambadimbadika any. Za resy lahatra an'izany ary havana. Misy fahavalo be dia be any. Ho ataon'Andriamanitra hitondra henatra amin'izay. Ireo tanàna manodidina izay nomeme an'ilay Korotambato sy ilay tanàna olo, ilay tany ay, ilay tanàna rava. Anjaran'ny olona nome. Anjaranao ny menatra. Fa raha mbola Andriamanitra ivavahako koa ny ivavahanao, ka raha miverina takanany miverina ianao, dia ny fahavalonao tsy maintsy tafianatra.
ary ianao tsy maintsy averin'Andriamanitra amin'ny voninahitra ao ndray satria tian'Andriamanitra ianao. Ianao nge tian'Andriamanitra ety tsy naheno an'izany ianao ela be fa za androany miteny ianao amen fa ianao tian'Andriamanitra ao am-pon'Andriamanitra ianao tena tiany ianao ary ianao tonga etio tena tiany ianao aza misalasalany amin'izany ianao. Ny olana afaka misy ny fahababoana teo amin'ny fiainanao afaka misy fa raha androany ianao anao dingana tian'Andriamanitra verina fitiavan'Andriamanitra anao. Dia zao nolazain'i Jehovah tompony maro 17. Za efa nanangan-tanana nanao hoe ny firenena manodidinareo hitondra henatra fa ianareo kosa tendrombohitra Israely dia isandrahaka sy avokatra ho an'ny izy ho an'ny Israely oloko. Eo zany le tany nitahina eo tonga amin'izay le valim-patena savy Andriamanitra mba nitady anao dia ny tany iray no tahinao fa tsy mpizaha ka le tany nitahina io nanomboka isandrahaka avokatra ny tendrombohitra ho an'iza ozy izy ho an'ny Israely oloko. Halleloia. Efa tambaraina no fampitsotra any misy orana mamboatra ny rahon'Andriamanitra dia manomana orana dia io orana nomanina io tsy ho alatsany amin'ny fahavalony io. Io tsy orana mamonatra tamin'ny andro Noa fa orana mitora fahavokarana raha norapitahiny ilay faraorana. Halleloia. Taka nisy ny loha orana. Amen. Dia isandrahaka sy avokatra ny ho an'ny Israely oloko kosa izy ny tany fa efa tombotra ny aviany reny efa tombotra. Za mieritreritra fa zany atombotra zany mety rarivo zany. Za mieritreritra fa io antombotra io itahin'Andriamanitra ny fiainanao io ny niverenanao no ela zany atombotra zany rehefa Andriamanitra ny amerina ny voninahiny aminao tsy amin'ny 5 taona aorianan'izao tsy afaka ray volana zany fa tsofokorana amin'ny anaran'i Jesosy manomboka androany zany manomboka amin'ny fataperany ty toriteny ty efa tombotra ny aviany zany. Raha raisinao zany raha raisinao. Alleluia. Fa ianao mila mandray ianao mila mino fa matonga ny zavatra tsy tanteraka eo amin'ny fiainanao dia satria ianao tsy ampy finoana mandray fotsiny ianao fa tsy mino ihany ianao fa misalasala mihanahana fa raiso zany samy manao amainina zay mino amin'izany. Halleloia. Ho ny ten'Andriamanitra hoe efa indro hitodika aminareo ka hanatrika anareo dia asaina sofafazana ianareo. Amen. Anatrika ny tany amin'izay Andriamanitra. Teo Andriamanitra nitody damosina ny fahotantsika dia mahatonga an'Andriamanitra amin'ny lamosina antsika. Aza mitena teo tsy mivaly mihitsy mivavaka lamosin'Andriamanitra ny eo tsy mbola manatrika anao Andriamanitra no nino ny elokareo ny efitra mampisaraka aminareo fa ny tanany tsy hoe fa mahavonjy ary sofa tsy ladalovana fa mahare fa indro ny elokareo ny efitra mampisaraka aminareo. Hoy ny ten'Andriamanitra. Ravana malala rehefa Andriamanitra ny anatrika dia manao zavatra izay. Andriamanitra rehefa anatrika anao dia anao no karakaray. Halleluia. Raha mbola mitodika ato izy lo mbola ny ato aloha no karakaray. Rehefa mitodika aminao izy Eliana, Fleur, Verselina, Rasoana tenanao Zela, Erika Raka, Bakay rehefa hitodika aminao izy anatrika anao dia anao zavatra aminao izy zay. Indro hitodika aminareo ka anatrika anareo dia asaina sofafazana ianareo. Manomboka asaina amin'izay le tany. Halleluia. Le tany izy io le korotam-bato le tany olo le tany namenatra manomboka ho asaina. Halleluia. Dia manomboka atao inona amin'izay hofafazana tondrahana hofafazana. Amen. Raha mino ahy ianao androany ihany zao dia fanomboka atsapo ianao mbola tsisy ninona ohatry ny tsapanao zany fiainanao zany ohatry ny ikerevana to dia fantatra ny olona re tafaverina amin'Andriamanitra to dia fantatrao fantatra ohatry ny tafaverina zany tsy mety tafiditra mihitsy zany efa le tsika iny tafala amin'Andriamanitra tsy mety tafiditra fa to dia fantatra koa le zay fa tafaverina amin'ny anaran'i Jesosy zay rehetra menao zao fandarana zao ka vonona iverina dia hanomboka atsapy izy. Mbola eo am-pitoerana eo ianao fa hanomboka atsapy ianao manomboka misy zavatra mifafy eo amiko manomboka misy miasa ny taniko. Halleluia. Manomboka misy mikarakara ny fiainako manomboka eo am-pelantanan'Andriamanitra ny fiainako manomboka misy mandray an-tanana ny fiainako renao zany to dia zao ihany ianao dia manomboka misy zavatra maivamaivana any aminao manomboka ohatry ny tena le zavatra nitambesany taminao hatramin'izay
problemanao daholo ny zavatra rehetra tsy hainao tsony manavaka ny olana sy ny vahaolana fa mitambesatra eo aminao daholo fa zao de zao de zao ihany ianao raha manao amainina ohatran'ny rasoan'irina raha zay alosoa ianao zao de zao ihany de ho tsapanao amen manomboka ho tsapanao fa misy mandray tanana ny fiainao ohatra manomboka misy miasa zany tany zany halleloia manomboka misy manondraka ny tany ay halleloia manomboka misy manala ny kirotam-bato halleloia dia aminay aty feno toeram-pambolena de rehefa tsy haiko izay volana inona mety volana marsa na ohatr'izany de mahita olona ianao eny an-tsaha eny miondrika de misy ohatran'ny tracteur mandeha zay de manala vato satria le tany le fambolena de misy vato de esorina aloha le vato mialohan'ny ambolena le vato moa no esorina voalohany anisan'ny asa mafy be aty any zay tsisy olona manao an'izany aty raha tsy olona hitanao ny olona manao an'izany aty reny le roumain reny le zareo ohatra hoe bulgare reny manao an'izany fa tsy vitan'ny olona ety Frantsa zany mafy be zany asa zany makarary valahana be ony zany manala le vato ohatr'izao ina moa ny anaran'le fomba misy anaran'le fomba fanaovan'zareo an'izay anaran'izay asa zay fa zao esorina renao manomboka misy korotam-bato miala eo amin'ny fiainanao eo amin'le tany anirinao manomboka misy korotam-bato miala an'Andriamanitra manomboka andray an-tanana ary jerenao fa misy manomboka miasa am'izay eo amin'ny tany halleloia ohatra manomboka misy lalana misokatra hitanao zany halleloia ohatra manomboka misy rano mikorina misy tondratondraka ohatrany manomboka ohatrany mangatsitsiky zany halleloia zany nge tokony iainanao zany nge tokony iainanao anatinao io fahasalamanao io renao mihitsy manomboka misy zavatra mientaka halleloia manomboka ohatra misy zavatra mirotsaka eo aminao misy fanatrehan'Andriamanitra ohatra renao manomboka misy betsika Andriamanitra milatsaka eo amin'ny fiainanao zany amen manomboka miasa manomboka mandray an-tanana ny Andriamanitsika ry havana manomboka mandray an-tanana ny Andriamanitsika halleloia de zao asaina sofafazana 9 ary amaro ny olona aminareo de taranak'Israely rehetra ary honenana ny tanàna ka orina ndray ny faravo ina ny lanan'le tany mavokatra sy le nesana teo manomboka miverina amin'izay ny olona halleloia manomboka miverina ianao io de hiverina manomboka hita fitiaman'olona ianao anomboka tsy henatra ho an'ny olona ny resakanao anomboka tsy henao zany tsony ny elalan'ny olona manomboka andray mesazy manao anareo andry halleloia anomboka hiverina Andriamanitra revana tsy manasaraka atsika amin'olona zany fa tena marina ianao io tena ho fitahina ho an'ny olona ianao anomboka olona finaritra ny olona ny iaramonina aminao anomboka finaritra ny olona miresadresaka aminao hatramin'izay atao vy fotsiny ianao fa ny olona misy tahiny tompo mbola sy mamaly ianao mbola sahirana nga mbola sy mamaly ianao ka efa matory mbola sy mamaly ianao mba miresaka kely olona 10 minitra halleloia anomboka isy olona ary olo reo tsy olona nelingely reo fa olona iaroony fahitapity ary zao le tanàna io tanàna ntsoahany olona fa manomboka honenana ny tanàna manomboka tanàna mahafinaritra manomboka tanàna mate olona satria manino niova ny endry ny anaran'i Jesosy iova ny endriky ny fiainanao verina amin'Andriamanitra ianao talohan'izao niala tamin'Andriamanitra fiainana korotam-bato fa iova anomboka ahita zavatra en couleur ianao hatramin'izay en noir et blanc ny fahitanao io fiainana io ravina malala hatramin'izay tsy naharetsirokanina ohatry ny covid ohatry ny variant ny fiainanao tsy naharetsirony ty fiainany ty fa anomboka are fofinao mitondro zandrineny ohatry misy inony zandrineny alleloia amen anomboka andretsirony ianao ohatra manomboka misy tsirony zany fiainany zany ohatra nasiny mamponina poivre izany sakarisa tamotamo halleloia anomboka horenao anomboka izy tanao ny aki cuisine raha te hita karazana couleur sakafo ianao jereva rapitso aki cuisine miaraka amin'ny ranabafisoa mefa de ahita ianao misy brocoli maitsomaitso misy poivron menamena anomboka hita zavatra en couleur ianao anomboka hita tsirony amin'ny fiainana ianao anomboka hita loko mafinaritra amin'ny fiainanao ianao toizanay mafinaritra manompo an'Andriamanitra ka tena mafinaritra ka mafinaritra manompo an'Andriamanitra indrindrindrindra rehefa le miverina io ile fiverina io masy mafinaritra mivady rehefa avy niady fa atao mifankaty io angere hoe ay avy niady ela iny esy mampiona taloha miady matetika
ary zay rehefa miady ela be herinandro samy teo tsy manana ny diso efa tena koa na SMS ny fampiresahana rey tamin'izany tao an-trano samy manana telefôna samy misy crédit SMS ny fampiresahana SMS ny fampiresahana samy mifankahita fa SMS lasa andehana inona ny loka fidiny totokely message mifankatia avy eo fa mipetraka ny telefôna rehetrarehetra hoa ka Andriamanitra revana rehefa eo le avy ny saratsara kio verina mifankaty eo halleloia Andriamanitra tonga de manao zavatra mihoatra lavitra noho ny taloha ka iverinao fa niteniteny foana nanoatra ny iverina aminao ary raiky nge tena zavatra ny ainany rehefa miverina amin'Andriamanitra zany ianao tsy le zanakadala hoa tary efa mpiasan'olona kely efa de pome efa ratsy efa mean'ny biby maloto reny nohanina fa averina tary tonga de ohatra ny tsy teo indrindrina nohaniny avy eo jus gâteau flan hena matavy entrée aki cuisine niaraka tamin'ny someva mihitsy nanao cuisine alleluia nanaova ny anabavsirina le lasary manga vita amin'ny courgette alleluia amen ade tena aminao androany tena aminao androany ary zao aorina reny efa rava ny zavatra efa rava no aorina le io ihany tsy mila zavatra fa io le efa rava teo aorina misy olona zany eto iverina hita ny fiainany taloha tsara lavitra ary ny zavatra rava raha mainy ny eglizy Notre Dame minoanareo fa raha vita aveo io a de mbola tsara noho teo aloha miaraka amina zava-baovao amen mampalehibe raha hoe ny zatra lava teo de mba namboarina de ratsy lavitra noho teo fa ezaka anao zavatra Andriamanitra rehefa anorina le efa rava zany tsy tenanao koa hoe tsara ny rava fa rava aloha ny fiainantsika nandalo an'izay aloha tsika mampahery zay rehetra rava fiainana fa Andriamanitra rehefa nangana an'io de tsara lavitra no teo aloha no meny manao amainy ianao de tanteraka aminao zany halleloia de ho ten'Andriamanitra hoe ampitombo olona sy biby fiompy eo aminareo koa Andriamanitra tsy ny tany any ny tany mavokatra fa ny arena tany amin'ny tany Israely taloha de biby fiompy ondry amanosy zany le tany efa tahina tsy aisahina ny amin'iny fa mbola ampitombo olona sy biby fiompy eo aminareo koa de hitombo sy teraky reo de ametrahako ny mponina taka ny taloha ianareo ary anisoanareo mihoatra noho tamin'ny andohanareo ka de fantareo zany Jehova hitanao zany Andriamanitra rehefa anao zavatra vaovao tsy mety amin'Andriamanitra manao mitovy amin'iny nalatsaka no iny fa mbola tsara lavitra noho teo aloha misy olona zany eto talohan'ny iverenany lalana atreto ny avo fiainany de latsaka tany ambany tany fa raha ianao no miverina tsy eo tsony misy anao fa mihoatra lavitra noho teo aloha tsara lavitra noho teo aloha satria zany ny afantaranao fa Jehova Andriamanitra miaraka aminao raha de voly miaraka aminao tsy zany potika de potika tsara de meratsy fa nen'Andriamanitra miakatra tsara makany amin'ny tsara zany lovan'ny olona miverina amin'Andriamanitra ry havana malala ary andiny faroa ambin'ny folo de ampivoivoy olona eny aminareo de ny Israely oloko de anana anareo izy ka alasa anareo olovana ary tsy arahany faharazintsony ianareo amen izao no lazainy Jehova tompo no nanaovany taminareo hoe ianao ry tany de mandany olona sady mala farany firenenao de tsy andany olona intsony ianao na lavo ny fireneko intsony ianao hoy Jehova tompo ary ataoko tsy mahareny latsany jentilisa intsony ianao sady tsy hitondra ny faratsiny olona intsony ary tsy alavo ny firenenao intsony ianao hoy Jehova tompo zany hoe reny zavatra rehetra latsalatsa ianao teny nampalahelo anao reny zavajavatra mampalahelo reny tsorenao intsony reny amin'ny alalan'inona amin'ny alalan'ny fiverenanao amin'Andriamanitra riavana malala za tena fana mizaranao an'izany tena Andriamanitra za tena mindro iza zay mpitory tena tena mindro fa tsy tonga fotsiny tamintsika izany teny zany fa anangana ny tsaratsara kokoa amin'ny fiainantsika Andriamanitra anangana ny tsaratsara kokoa amin'ny fiainantsika Andriamanitra zay rava ho atsangany ary za mindro fa nefa eo mbola ho atsara iny koa Andriamanitra tsy mety hafa-po fa manao ny tsaratsara kokoa hatrany
Betezanao karakarain'Andriamanitra. Tia nefa ny amaranako azy. Eo ambany eo a. Halleloja. Ianao zany tsy are tsony ny tsy tondra fanaratsian'ny olona tsony ianao. Tsy are ny fandatsahany jentilisa tsony ianao. Ho tonga aminao zany. Fa eo ambany eo misy sora-mandry kely izay. Tiako izy tomananao androany. Mahafinaritra manao amainina amin'izany. Mahafinaritra manao amainina amina tsodrano. Fa reny zavatra reny a dia zao. Tsy maintsy misy zavatra foana amin'ny fanaradia. Inona moa nampialan-retoloreto tamin'Andriamanitra? Eo foana zany ny zavatra mila jerentsika. Fa nanino ny retoloreto niany? Misy zavatra nampisaraka azy tamin'Andriamanitra. Misy fahotana, misy fampotsampy, misy sisa. Ka raha iverina anangana anao Andriamanitra, aza mieritreritry hoe mbola hitondra le fampotsampinao tarihanao iverina eo amin'ny Andriamanitra. Hoe lasa vokatra be ny tany fenao mbola verina mbola manompo le oeta mavesatra ratsy nentinao teo zany mbola hiaraka aminao ihany fa Andriamanitra sy averanao tsia. Tsy miditra eo amin'Andriamanitra. Hoy tena Andriamanitra ny soramandry eo babakitsika vetivety manao hoe soramandry eo amin'ny 5:12 ny fifampiankinan'ny famonjenan'ny Israely sy ny fahamasinany. Halleloja. Ny fifampiankina, mifampiankina. Misy olona te hiverina amin'ny fiainany, misy olona te ho tahin'Andriamanitra, misy olona tena te hoe ho vokatra amin'izay ny manodidina. Misy zavatra mifampiankina amin'io. Ary io zavatra io a fantatr'Andriamanitra fa tsy vidina io. Fantatr'Andriamanitra fa azontsika atao io. Dia ny fahamasina. Ny fampiankina, ny fitahiana, ny famerenana, ny fahavokarana amin'ny fahamasina. Andriamanitra ngery avana mbola tena manamafy fa kitsika man ngery Jeremia toko fa enina amby telopolo io ny andiny fa telo amby telopolo izay ny tena manao hoe zao no lazainy Jehovah Tompo. Halleloja. Amin'ny andro nadiovako anareo afaka amin'ny heloka rehetra no ametrahako ponina eo amin'ny tanàna ary ahorina indray ny efa rava. Mila diovin'Andriamanitra ny fahotanao. Miditra eo anao tsy misy fahotana tsony. Miditra anao tsy misy an'ireny zavatra natesan'Andriamanitra taminao tsony, tsy misy intsony reny. Amin'izay fotoa zay dia ahorina indray ianao asaina indray ny tany efa lao dia tsy lo hoe mason'ny mpandalo rehetra tsony ianao dia lazaina hoe ty tany ty efa lao fa tonga tahaka ny Saedeny. Ary ny tanàna efa foana solao sady misy ponina sady asina mady ka dia fantatry ny jentilisa sisa manodidina fa izany Jehova no nanorina indray efa rava sady mamboly indray efa foana. Izany Jehova no miteny no atanteraka izany. Zao le avana malala. Nareo teteny aminao. Misy olona amin'izao fotoana zao kristianina fa marary. Aza matahotra no faty ianao. Mbola mila anao Andriamanitra. Mbola mila anao ny asan'Andriamanitra saingy izao. Jereo ny tenanao. Ny atao hoe mandiny tena tsy mandinika ny hafa. Tsy hoe mba hananako fahamasinana dia mijery olona fa mijery fitaratra dia mijery ohatrany tsy masina zao poziko zao ohatrany tsy mety lalana lehako ty dia miresahary hely mihitsy ianao amin'ny sarinao eo amin'ny fitaratra ao. Raha misy olona tokony hiresahanao akaiky dia mijery fitaratra fotsiny ianao dia jereo ianao. Misy aminareo efa lasa tsy manam-pahamasinana tsony. Dia nareo zao mety hoe marary, mety hoe tratran'ny olana zao fotsiny. Jereo ny tenanao. Dia ampitovio taiza ianao taloha. Osy ahoana ianao taloha. Fa ianao nge tahin'Andriamanitra taloha. Ianao nge tsy narian'Andriamanitra hatramin'izay dia tady ty toerana nisy ianao tamin'izay. Fonao mbola tsy lavo. Fampiankina amin'ny fahamasinana, fampiankina amin'ny fivavahana. Ny zavatra rehetra teneko ireo afaka tonga aminao raha vonany nanapa-kevitra hivavaka ianao. Fa raha ozy ianao ny ataoko ihany ny ataoko fa mba handray an'izany fotsiny dia teteny aminao fa Andriamanitra tsy mandaingy. Fa raha tianao, ianao ihany ny tompona andraikitra amin'ny fananganana ny fiainanao. Ianao ihany no tompona andraikitra amin'ny fananganana ny fiainanao. Teteny aminao androandry raha avako malalako. Ataontsika mba hiaraka. Andao mba hiaraka ho tahin'Andriamanitra tsika rehetrarehetra androany. Nefa tahina ho tahina bebe kokoa ny lasa tany ay ataon'Andriamanitra ho Saedeny. Andao tsika hitady an'Andriamanitra. Andao zay efa lavo andao hiverina amin'Andriamanitra. Andao zay efa mijora tandremo so lavo andao hivavaka bebe kokoa fa tianao Jesosy, tianao Andriamanitra. Mila mitsangana amin'ny fiainanao, mila sitrana amin'ny aretina ianao. Tsy matin'io izany ianao aza matahotra fa miverena amin'Andriamanitra fa tsy laviny aretina izany ianao, tsy laviny fahavalo izany ianao. Raha iso izany teny izany ny anaran'i Jesosy fanataonao. Voninahitra n'Andriamanitra rery ihany. Hivavakantsika amin'izao fotoana izao dia tena ho tsenaitsika vavaka fanoloran-tena izany teny izany. Izany ten'Andriamanitra tonga zany ndao hoarahantsika fanoloran-tena mahafinaritra be raha misy olona mahatsapa mihitsy hoe tafala tamin'Andriamanitra izy. Ndao hiverina. Riavana malala teteny amintsika rehetrarehetra androandro.
miova io fiainanao io. Aza matahotra anao amin'ny fiainanao io. Za zany mbola teteny eto androany. Na efa forme grave ianao amin'izao fotoana izao any amin'ny hôpitaly. Forme grave ianao ka tokony takany korotam-bateny ange zany ry havana. Ry havana malala. Takany korotam-bateny ange zany ry havana malala e. Takany tany lao ihany ange zany e. Fa androany iteny amin'ny tany misy anao io Andriamanitra. Iteny amin'ny fahasalamana io Andriamanitra. Aza babonareo tsony izy ry fahavalo. Fa iverina izy. Ifampiankina amin'ny fahamasinana sy ny fitahiana ry havana. Te ho tahian'Andriamanitra bebe kokoa ianao, manamasinana tena bebe kokoa. Te ho vokatra kokoa eo amin'ny fiainanao ve ny fitahian'Andriamanitra, ny fahasoavan'Andriamanitra, manamasinana tena bebe kokoa. Tianao ange Jesosy e. Aiza ianao ry havana nahita Andriamanitra mbola hiala nenina aminao ohatry zany a? Aisika nahita Andriamanitra mbola hiala nenina amintsika ohatry zany? Raha tsy ho Andriamanitra, Jehovah Andriamanitra n'Israely io, ilay nitompony Abrahama, Isaka sy Jakoba. Za te teny aminao androany, tsisy atahorana io fiainanao io. Tena afaka tsangana io. Tsy matin'io aretin'io zany va ianao. Tena marina zany tenako anao zany e. Tsy potika imezan'ny olona zany va ny fiainanao. Fa ho atsangan'Andriamanitra zay farany. Ho atsangana. Maminy ange ianao e. Mpanompony ange ianao e. Mpanompony ange ianao ry havana e. Teteny aminao amin'ity androany ity. Ndao itsika hiverina amin'Andriamanitra. Fa tsy nisy niverina ka maty ampoka zany. Ry havako. Androany a, tiako misy nareo ahita hoe misy tombony kay ao amin'ny vavaka. Misy tombony kay ny fivavahana. Tiako hitanao hoe fa maninona misy olona mivavaka tsy mety miala amin'ny fivavahana. Fa misy tombony ary tsy mahafaty antoka ry havana malala. Manahaka an'ilay faravy amin'ny fiainanao Andriamanitra. Aza le faharavana no jerenao androany. Aza mitanisan'ny zany tsony ndry ty fiainako de lasaotry zao. Zao ny fiainako reto avy nefa potika. Tsy ny fahampitena tsony ny jerenao, fa ny anagan'Andriamanitra mihoatra lavitra noho ny teo aloha. Ary atsangany amin'ny tsaratsara kokoa raha mino ianao. Tianao Jesosy, aza diminao zany. Ny antoko zany rehetrarehetra zany dia fitiavan'Andriamanitra manarona anao. Misaotra Jesosy a, misaotra anao zay tamin'ity androany ity. Misaotra Jesosy a, fa tena fantatray, fa tena ho anay zany teny zany. Ary fantatra fanangana fiainan'olona maro eto ianao. Anangana fiainan'olona maro. Ho tonga any amin'ny tsaratsara kokoa mihoatra lavitra noho ny teo aloha. Aleluia. Misaotra, tsisy zavatra zay tsy hainao Andriamanitra. Anangana fiainan'olona maro ianao. Asany any hôpitaly andry, asany atokantrano rehetrandry, na amin'ny ara-pahasalamana na amin'ny fiainana, na amin'ny ara-bola na amin'ny ara-panahy. Jehovah Andriamanitra, anangana ianao satria fantatro fataletanao ny fananganana. Misaotra toko, misaotra Jesosy any. Tanterao aminay ary zany e. Ary dia vorisy satana dia zao sady dia afarotra amin'ny raha mahery Jesosy Kristy tompony sabata. Samy mamatotra ny Jesosy, samy mamatotra ny devoly amin'ny rano Jesosy tsika ny tokantrano any. Tsy afaka hikasika an'izany vavaka zany. Tsy afaka hikasika zany programan'Andriamanitra zany amin'ny fiainanao ny devoly ry havana malala. Fa tsy maintsy tanteraka aminao zany. Voninahitra anaranao Jesosy any. Misaotra na eo. Makasitraka indrindra tokoa. Halleluia. Amen. Raha teteny amintsika rehetra ndao tatsika tira mahafinaritra be tsy misy fatiataka. Tsisy fatiataka manaradia Jesosy. Halleluia. Halleluia. Amen. Jesosy. Tsy fatiataka ho antsika mivavaka. Halleluia. Amanapanantsika fotoana androany. Hallelujah.
mapila Neira we Hallelujah Sispatianka Jesusen miaraka aminao efatra ambe folo taona tsy matiaviko zay manamalala kile hotohitra 20 taona mihoatra zany mbola tsy tonga Jesosy Halleluja Amen Hallelujah Ifaliwa ianao ifalia ianao ho anao le temy teo sokafy amin'ny fifalia tokony anomboka hita tsiro ale fofony ianao ny afasoavan'Andriamanitra amen Halleluja Ina patukan mbola tsy hivavaka Gambe anao mbola tsy te ho sambatra fa za miteny anao androany tapoany hevitrao mialohan'ny andanantsika ny an-danitra hita fahasambarana sy tsirony atao amin'ity fiainana ity Halleluja amen ambaranantsika fotoana tsy mety aminay tsy manao izy mihitsy ny teta mampina aloha mampina sina hira ray fa mahafinaritra anahy miara mifany amin'izay tena adiny telopilontsika teto hira ray atao mampina faniditra zafindramanana androany vitako teto tahiny tompo ifalitsika ambaranantsika fotoana androany Awas, Yawari, Hallelujah. Utaina de mansa msaino, namilchero na mfok. Utaina kunya mnamantu, teotorino nya tukpa para mrepulu. Hallelujah. Mibira makalasa. Hallelujah. Manangatelu watiuva. Hallelujah. Gomunja no. Atau sesungguhnya tahu Irawan dia macam di mana masih tena Haleluya Maka rasa Malanjak kafeu Anteuva Fakua pun senang Ya tau sesungguhnya tahu Terang-terang Itu punau Tapi suka canggihlah Di sawang cikir Irutan kali fitain Sebutan lise Utahin na wa Utahin na orang bidi Cutahin na orang pun Utahin na kusa Alam nawe Utahin na dunia tera Kini kimunam Utahin na aku munana Haleluya Aisa
Eretsitrano samy manona teny fitahina tsodraro ataonao amin'ireo raha lasana bavinareo Fisarana misarasi rifanai ita midera makalasa mihubiare anseova midiram babadi fisarana misarasi rifanai ita babi suka chanilani shawansike nirutakani fitaim tibotanise utaine naura midi chutaine naura po utaine nafuza nawe utaine kunyatera kini kibunga utaine nakunana Lideran Jehova batsara izy mamangaka sainy famato mirawas mankalazaz saintsainy fagakana rehetra atao mitadiavan Jehova sige atao mandakariva ny kavana fa ianao le nataony hoe otahina Utaina uzi Elisabetta. Alleluia. Mi fa soavani al mondo d'uno mi taranna kau injiga fawanau yusabatsu nilalicha Bami suka nilalicha wansike nilutakani fitaim sibotanise utaine naulami Utaina utakan tukausi saya lautu nirina Utaina na uzrotine Hallelujah Utaina kunyatera kini kibuna Utaina nakunana Bami suka chanilani Utaina na tukausi atas kapasiti Subotani sanau kita ina demante Utaina norapo Utaina fusenana nawe Utaina kunyatera kini kibuna Utaina nakunana Hallelujah Utaina nakunana Hallelujah Farzay naraka taminareo androany a samy hitahin'Andriamanitra tsika rehetrarehetra raha mbola tsika amin'ireo lanitra tsy dia honetina tsika rapitsoalina aza ty mifarariva dia misy ny fotoam-bavaka irahantsika intercession en direct irahantsika amin'ny ralabavintsika verselina manomboka amin'ny siviral miaraka amin'ny ekipa www.ndramokaizaho.com araka ny hitanao amin'ny écran io a afahanao manaraka ny onjapeo akirateur mbola te araka aminay ianao a mandeha tsy tapaka izy io a misy tolotetsaka ny adiny telo a rapitso amin'ny fito maraina dia verina mandeha ao zao fandarantsika zao a raha te hieno ianao a samy hitahin'Andriamanitra tompony ombatsika faly zay niaraka taminareo androany a dia dala mitsena ny fitahin'Andriamanitra rehefa avy miverina tamin'Andriamanitra samy hitahin'Andriamanitra daholo a alleluia amen